magnitry ny lanitra ao tany no nahatoy izao anay tsirairay avy, ary noho ny hidrafonao tany an-danitra tany Andriamanitra, izay vaovao isa-maraina nomenao anay maimaimpona, nomenao anay tolo-botsitra, ary notantana ny tanam-pitiavanao vany amin'ny sisiny izahay. Tonga soamantsara eto amin'ny tempolonao masina, mba hideranao noho ny amin'izany fitiavanao lehibe izany, mba hankasitraka anao noho ny amin'izany hindrafonao mahagaga izany Andriamanitra. Ka dia irina indrindra ny anatrehanao izao fotoana izao, ny fanahy masinao hameny ho voninahitra inaranao ny fiainanay. Dia aviary Jesosy Tompo, atreo izao fotoana izao mba ho anitra kasitrano anatrehanao. Amin'ny anaran'i Kristy, amen. Afaka mipetraka ny fiangonana. Tenin'Andriamanitra andiny soratra masina anankiray no entiko hiarabana antsika amin'ity fotoana ity. Isaia 8:30. Isaia 8:30. Izao ny vakin'izany teny izany amin'ny anaran'i Jesosy. Jehova efa vonina monjy ahy, ka dia hitendry ny lokangako ao an-tranon'i Jehova izahay amin'ny andro rehetra iainanay. Amen. Ho antsika rehetra izay nitaomin'Andriamanitra avy any tokantrano, na avy any amin'ny toeram-piasana, na avy any amin'ny toeram-pianarana, avy any amin'ny toeram-pivarotana rehetrarehetra, tonga eto izao ny tenin'ny Tompo hoe Jehova efa vonina hamonjy anao, fa ny anjarako sy ny anjaranao androany andeha hitendry lokanga, andeha hideran'i Jehova, andeha hanandratra fankalazana an'Andriamanitra ato an-tranon'i Jehova manomboka androany ka ho mandrakizay. Dia andeha hitehaka mafy be tsika noho izany. Tena misaotra ny Jesosy tsika ary havako amin'izany fahavononana zany. Hitany daholy tsika rehetrarehetra efa tonga teto tamin'ny telo sasany, ny faharombaka ery hamonjy toerana hatramin'izao fa vonina hamonjy anao izy, na amin'inona na amin'inona, fa ny anjaranao androany dia rao mpiantsa Fiderana. Tehaka mafy be tsika mandra-pahatonga amin'ny mpiantsa eto. Micro ve efa vonina? Micro efa vonina ve? Efa misy? Andao aloha ataontsika ny hira 12 hoe mandra-pahavombonina izany micro sy ny zavatra maro samihafa zany hira 12 Jehova oderaina ianao, ankalazainay ny anaranao, ilay efa vonina hamonjy anay omena voninahitra mandrakizay ny tomponay sy Andriamanitray. Ataontsika mafy izany hira Fiderana izany.
dia izao mbao hitehaka ao antsika rehetra ihany koa mampahery tena zany dia hono a salama tsara ve ny vatantsika masontsika manao ahoana mbola ao tsara misofina afaka mihainy tsara tandremo ary manao hoe inona olona zay ny teo ary ny orona afaka manomboly tsara dia misy sakafo ao amin'ny deuxième étage ao ary ny vavantsika manao ahoana afaka midera tsara ve wow ny tanantsika ataovy an'izao hoe jerena Jesosy mihitsy mijery tongotra andao hitehaka mafy be ho any Jesosy tsika mbola salama tsara avokoa momba ny tena tsika iray manontolo na dia ao ara le fa misy mampatahotra indray ihany le inona moa nendrana tseko ny atsika zao nendram-boalavo fa narako hoe fa zao misaotra ny Jesosy tsika fa tena mbola salama tsara teneno any ary efa okely micro dia zao ny eo akaikitsika hoe mba topazy maso hoe le eo akaikitsika eo aloha salama tsara ve hony izy salama tsara ve hony ianao hoe inona ny vaovao eny ary dia zao tsika rehetra zao voro mahery ny fahatandrana ozy izy maninona mody indray ohatra ny voro mahery ka zao zay teneniko dia averinareo voro mahery mpanjakan'ny ala voro mahery mpanjakan'ny ala tena nanao hoe atsangano ny tananavanana ataovy eo amin'ny soroky ny namana dia tsofy rano izy tahiny Jesosy ianao ho ambiny Jesosy ianao ho salama tsara ianao voro mahery mpanjakan'ny ala voro mahery mpanjakan'ny ala tena na hoe atsangano ny tanana vy dia ataovy eo amin'ny soroka indray dia teneno izy hoe ho tahian'Andriamanitra ianao amin'ny zavatra rehetra ary izay tahian'Andriamanitra dia voataha mandrakizay tehaka mafy be ho an'i Jesosy dia aoka ho mamy fotsika mandrakariva manomboka androany izany Jehovah Andriamanitra ray ilay tiantsika ray io mamy ny foko
aterina ny fiarabahana antsika rehetrarehetra tratra ny farany daholy sory ny fifandraisan-tanana dao mba azytsika tehaka anankiray mafy be ary dia mamerina ny fialatsiny ny amin'ny fahatarana kely amin'ny fotoana fa no manao zavatra moa tsy mora mino izay fa efa hitanareo ny zavatra tsara mafinaritra ohatran'izao tsy moramora no mikarakarana azy ka dia mino izay fa mba comprendre nareo anatin'izany rehetrarehetra izany iroso avy hatrany amin'ny fideranan'Andriamanitra isika amin'ny fiankohofana amin'ny Fibebahana ao anatin'izany rehetrarehetra izany ka dia angataka ny fanamasintsika amin'ny alalan'ity irina ankiray ity tompo okasio indray ny fonay ary tsay aminay ny fanahy masina tony tamin'ny andro Pentekosta. Fotoana Fibebahana sy Fiankohofana zao mba tsy tahaky ny diranao teto ry havana no ivoahanao fa tena hoe eky ny herin'Andriamanitra ho feno fanatrehan'Andriamanitra andao versiky zay Tompo kasi winchai ni funai Adu saya minai ni fanai masina tunita mi Pentekosta tumpo mi dinufai ni fiananai asangan tananao ndao tsy tika antso fanamasina fanamasina havi fanamasina bidinare fanamasina fenuia fangyuanao ni fukuanzakao
betsaka fakoanao ny foko ansaka. Taotsika mba angataka ny fanatrehan'Andriamanitra an'izao fotoana izao a, satria zava-poana sy tsinotsinona raha tafasaraka amin'Andriamanitra tsika, raha tsy manatriketo Jesosy a, zava-poana izao fotoana izao. Ndao iritsika ny fanatrehan'Andriamanitra ankehitriny a, ato anatin'ity hira anankiray ity, tena ataovy ao anatin'ny fonao mihitsy hoe tena mila ny fanatrehanao a Jesosy a. Minao fa hainao ty hira ty. Dia toetreo amin'ny fanatreha, tompo iriny foko, olo iriny foko. Dia hibajy ny indray ny voninahitra, hibajy ny indray ny voninahitra. Yankohaka eo an-tongotra, koka eo an-tongotra. Dia toetreo amin'ny fanatrehana, tompo olo iriny foko. Dia hibajy ny indray ny voninahitra, koka eo an-tongotra. Eo anilanao foana no tiako izy, Eo anilanao foana no tiako izy, miankina amin'ny fitiavana. tsy tady toeraka Tady toeraka fa sambatra, tompo ny fanatrehana. ampiany fanatrehanao. Ampiany fanatrehana. Tompo, ny fanatrehanao fenohanay, te hitoetra eo amin'ny fanatrehanao. Dia hitoetreo amin'ny fanatreha, Tompo ao iriny foko, olo iriny foko. te hibajy na indray ny voninahitra ao. Hibajy ny indray ny voninahitra, Yankohaka koka eo an-tongotra. asan-drato mafy ny feo anao. Dia hitoetreo amin'ny fanatreha, tompo olo iriny foko. Aza mijery an'izaniza mihitsy. Hibajy ny indray ny voninahitra, Yankohaka eo an-tongotra, koka eo an-tongotra. eo anilanao foana ny tiana izy. Eo anilanao foana no tiako izy, miankina amin'ny fitiavana. Tsy tady toeraka fa sambatra, tompo ny fanatrehana. Ampiany fanatrehana. Anilanao foana no tiako izy, miankina amin'ny fitiavana. Tsy tady toeraka fa sambatra, tompo ny fanatrehana. Ampiany fanatrehana, tompo ny fanatrehana.
fanatrehanao amin'izao raha sy fotoana izao Jesosy. Bino izay fefaeto ianao ary ianao no efa nitonana tsirairay avy tany atokantrano satria tsy izahay no nifidy anao fa ianao mihitsy no nifidy anay. Ka mino izay fefaeto ianao androany Jesosy, satria ny fanatrehanao tsy fampijerijery fotsiny no mahatongavantsika sy ianao eto Jesosy fa mangataka anao zahay, mandrosoa ty anatin'ny fonay, midira ty anatin'ny fonay tsirairay avy, mandrosoa ty anatinay. Vola feonao rechianao ampoko fa maniry mafyana te iombona alalanao le feonao Tugasu yanawe manirana ifana chedao manirifu teituerana kasiwa Jesosy famanatena nawe fafananiza ilakiusitiku yawailana Tumvoyanao lai fazava avy aminao ny fahitana ny tankalo-pitiavanao no mirotsaka ao ampoko. Tumvoyanao ny fazava ianao le fazava ny fahitana Maniri fuk te ituerana kasiwa Jesosy famanatena nawe fafananiza ilaki usitiku te alalanira ajoin justini fana Zamubanao Tialalandiraya Hajan Justini Fanaye Jesosy izara-zarawe Zamubanao Marusu Jesosy Tugasu Mbola ato anatin'ny volan'ny fanavaozantsika zao ry havana ho an'ny perikupantsika eto amin'ny sahan'ny FPVM ka ao anatin'izao farany taona zao ao anatin'ny fananganana ny rava dia ao anatin'ny mbola afaka manavao ianao raha ohatra hoe hitanao hoe mbola mila manavao ianao mila manavao ny fanoloran-tenanao ianao
mbola mihina manavao ny toetranao ianao, mbola ato anatin'ny volany fanavao izy ianao, ozy izy ianao hoe adiny 3 sisa, inona ny vitan'izany? Mbola mahavita zavatra be dia be zany a. Avaozy ny fonao, avaozy ny sainao ho an'i Jesosy a. Mbola manana fotoana ianao. Ry havana malala ho amin'ny tompo a, tadio fa sarobidy amin'Andriamanitra ianao. Ry havana malala ho amin'ny tompo, ny faniriana indrindra ao anatin'izao farany taona izao a, hoe rehefa miditra taona vaovao ianao a, dia manoratra tantara vaovao a. Ny lasanao a tsy mamatipatitra anao tsony, fa efa zavatra vaovao a, efa fiainana vaovao ndray a, no efa omaniny Jesosy ianao a. Dia ny amin'ny herintaona efa tsy misy toetra ratsy tsony any anatin'ny fonao any, efa tsy misy zavatra ratsy tsony, fa efa zavatra vaovao a, onenan'i Jesosy. Dao mbola toizantsika kely raha teo hoe mandroso Jesosy tonga soa hoe fa manera ny fanatrehanao, maniry ny foko te hitoeranao, gasy ao Jesosy fa Jesosy a, kasy io ny fonay. Io fona io ndraindray mbola misy fankahalana. Io fona io a, io ny tena kitihany devoly, fa rehefa kitihany devoly dia tsy mahita ny voninahitra ao zay. Rehefa kitihany devoly ny fonay a, dia tsy mahavita ninnininy zahay, satria tsy mahitanao, satria izay madio am-po ihany no mahitanao. Ka dia mba kasio zany fonay zany Jesosy, kasio manokana ny fonay Jesosy, mba hahitanao, kasio manokana ihany koa ny fiainanay, kasio manokana ny fidiram-bolanay, kasio manokana ny zanakay, kasio manokana ny mombamomba anay rehetrarehetra. Te alala mombamomba anao rehetrarehetra koa zay Jesosy a. Kasio kasio a Jesosy, kasio ao Jesosy fa manantenanao hoe fahafaran'izay ilaiko sy tiako ny eo anilanao. Dondraitsika mba hiran'izany fahamasinan'Andriamanitra zany, ilazan'izany fahamasinan'Andriamanitra zany, satria Andriamanitra lehibe Jehova, tsy misy mihitsy ny toa azy, tsy takatry ny saina ny heriny a, fa Andriamanitra masina izy. Manerina n'izao tontolo izao a, mideran'Andriamanitra, satria masina loatra Andriamanitra. Ny zavaboary rehetrarehetra manaiky fa Andriamanitra no masina indrindra, ary na ny manam-pahaizana rehetrarehetra dia manaiky fa nisy namorona izao zavatra rehetrarehetra izao a. Dao mba iraintsika izany fahamasinan'Andriamanitra zany a, zany hoe Andriamanitra masina zany. Dao mba ho alaintsika saran-tsaina kely vetivety, ohatra ny ahoana zany falebiazan'Andriamanitra zany. Eny e, tsy ho takatry ny saintsika noviana, fa dao mba ho iraintsika izany fahamasinan'Andriamanitra zany. Sisi eri matu
Masinyana Kachami sai kau mangshakizai Simiuvarani erinao Zavaboary rehetra manaiky anao Masiny anao Masiny anao
afaka mipetraka kely aloha tsika ao anatin'izany atao ngamba aloha mba amboaritsika kely ny zava-maneno ho antsika lehilahy indrindrandrindra mba samy miteny kely daholo hoe tianao Jesosy hoe azafady amin'le micro hoe azafady lehilahy regny tianao Jesosy atsangano somary atsangano kely raha azafady ho anareo atsy tsy mandeha zany ty ampovoany ty ary ho an'ny zareo atsy tenena kely hoe tianao Jesosy atao amin'ny anta mandeha atao tianao Jesosy tianao Jesosy eny tsy maninona fa na mandeha amin'ny micro na tsy mandeha amin'ny micro dia maninona tianao Jesosy metsika tehaka mafy be Jesosy andao zany ezahantsika amin'ilay hira le mba irahantsika rehetrarehetra mihira sa ahoana tsy maninona na ataontsika hira ao anaty firana fanampiny daholo ary fa ny zava-dehibe amin'ity androany ity amin'ity taona ity dia hoe ianao vita fibebahana miatrika ny tsy hoe miatrika fa hisantatra ny taona 1924 tamin'ny heritaona dia nolazaina teto hoe amin'ny heritaona ohatran'izao efa tsy misy delestage tsony dia ohatrany tsy ninontsika tamin'izay fa ohatrany nandeha ny 2 herinandro ohatrany tena tsy misy delestage tokoa fa taorianan'izay ny sakravela izy dia taterina ohatrany mbanilamindamo aloha fa misaotra ny Jesosy mihina fa mbola hoe tsara foana ao any arinany dia mbola tsara ihany koa ny fiainantsika miaraka amin'ny Jesosy mahafinaritra daholo zany rehetrarehetra izany fa ao anatin'izay ikatsahantsika n'ilay fibebahana teo foana andaontsika hiaraka hira hiaraka hiderin'Andriamanitra ho ataontsika indray ilay hira Andriamanitra mahagaga ny zava-tsoa nataony mihina fa haitsika rehetrarehetra izay hira izay Andriamanitra mahagaga tsy takatry ny saina tsika rehetrarehetra ireo zao raha saina mijoro favolombelona hoe inona nataony Jesosy taminao tamin'iny taona iny ny zavatra tsara iny ny zavatra tsara daholo ny zavatra nataony Jesosy so dia izy nareo hoe zavatra ratsy nataony Jesosy Andriamanitra tsy manao zavatra ratsy zany fa ny zavatra nataony Jesosy tsara daholo zavatra mahagaga nefa nataony Jesosy tamin'ny fiainako sy tamin'ny fiainanao mihina fa manakolazaina daholo tsika dao mba hoeraintsika ny hoe Andriamanitra mahagaga Adia
atao anatin'reto hira manaraka reto indray tsika dia hisaotra an'Andriamanitra, hisaotra an'Andriamanitra tsika satria be dia be ny zavatra mifamaofao tao anatin'iny taona iny misy zavatra niova iarahantsika malala dia hisaotra an'Andriamanitra tsika mety ozy izy ianao hoe tsy sitraponay fa zay tsy izay tena makasitraka loatra tsy maninona fa misaora amin'ny zavatra rehetra fa izay ny sitrapon'Andriamanitra matona velon'Andriamanitra hitsangy ireny zavatra ireny matona velon'Andriamanitra hitrangy ireny zavatra ireny dia misaotra anazy foana tsika fa ny fitondran'Andriamanitra marina foana ny amin'ny tsara na ny amin'ny ratsy dia misaotra an'Andriamanitra foana tsika minao fa haitsika rehetrarehetra tirity tompo misaotra anao Tika rehetra araka ira hoe tompo misaotra anao tompo misaotra anao ifasoavanao ndrafona vavao sana
mety manontany tena zao nareo hoe ny ampitoerana hoe ohatra ny tsy mba misy raha metanetana fideranan'Andriamanitra mihitsy izy zany a dia ozy izy nareo hoe ny andehanana atika tsy ilay hoe mipetraka dia mijery fa ilay hoe hitsangana dia fa ilay hoe hitsangana dia hiderin'Andriamanitra dia ohatrany somary kivikivitsika ety am-boalohany kanefa ny zavatra rehetra efa voalamin'Andriamanitra ho amin'ny tsara daholo a ka amin'ity tapany voalohany ity a raha nanatrika fitaovavana tetontsika tamin'ny lahady dia efa ozy izy dada pasteur dada Andrinatandro hoe ny andininy voalohany a ho ataontsika fiankohofana sy fibebahana tanteraka ny tapany voalohany a fa ny amin'ny tapany faharoa kositsika dia tena hitotorepika hiderin'Andriamanitra ka dia akasitrahantsika ny tenin'ny ray aman-dreny ao anatin'izany andaontsika mba hitehaka aloha fa sao dia efa matorina reo misaoratoviko dia toizantsika trano ny hira fisaorana an'Andriamanitra satria nanasitrana izy fisaorana an'Andriamanitra satria nanafaka anao tamin'ny fanadinana rehetrarehetra tany izy fisaorana an'Andriamanitra satria nataony sonitra tamin'ny asa ianao nataony sonitra tamin'ny voninahitra ianao tany amin'ny rehetrarehetra tany a nomeny vady sahaza ny sasany a ny sasany koa mbola ho ameny a dia misaotra n'Andriamanitra tsika ao anatin'izany rehetrarehetra zany
dia araka nefa voalaza teo hoe tsy ianao no mifidy an' Jesosy a fa Jesosy no mifidy anao. Jesosy no maka anao avy lavitra trano mihitsy hoe alaiko makaty izy a fa tsy mandeha makary ary mety misy zavatra mahafinaritra kokoa ato izany ohatra ny raha milamina be daholo, ato izany koa ohatra ny tsy maheno tsara izay zany ka ndaodika fa Andriamanitra mihitsy no maka anao avy lavitra mba ho tonga eto androany a satria tia ny bebaka ianao, tia nahita ny voninahitra Andriamanitra ianao, tia ny loatra ianao a nalainy avy lavitra ianao a satria nofidiana. Atsika rehetrarehetra iara isaotra an'Andriamanitra, iara hitsoaka an'Andriamanitra fa atsika rehetrarehetra izao ilay avy lavitra fa tian'Andriamanitra dia alainy. Alainao avy lavitra loatra ve dia tsy ho tianao, nalainao avy lavitra loatra fa fananinao, ny dia tokinao ny ainako, porofony fiainako, fa nalainao avy lavitra loatra tsy ho arinao. Ilay olona novojinao mitsoka anao, ilay olona nanaovanao zay no lazainao, fa tsy zay no lazainy olona tsy amkerana zao sy zao hoe Fisaorana teninao, Isayawe, Isayawe. Ilay olona misitranao mitsoka anao, ilay olona nanaovanao zay no lazainao, fa tsy zay no lazainy olona tsy amkerana zao sy zao hoe Fisaorana teninao, Isayawe, Isayawe. Manakatanana ilay olona hoe nalainao avy lavitra loatra fa nofidinao, nalainao avy lavitra loatra fa fananinao, ny dia tokinao ny ainako, porofony fiainako, fa nalainao avy lavitra loatra ho ampiasainao. Baba isakatsika rehetrarehetra Ilay olona notainao mitsoka anao, Andriamanitra aoka mahitsangana, ilay olona nanaovanao zay no lazainao, fa tsy zay no lazainy olona tsy amkerana zao sy zao hoe Fisaorana teninao, Isayawe, Isayawe. Ilay olona narovanao mitsoka anao, olona nanaovanao lazainao, fa tsy zay no lazainy olona tsy amkerana zao sy zao hoe Fisaorana teninao, Isayawe, Isayawe. Datsika itsoaka an'Andriamanitra rehetrarehetra. Mitsoka anao hoe Andriamanitra tsy misy fiovana, tsy mba misy fanatenana,
Nitsakanawe Ajemata Timis Yuvane Sinadis Vanatenane Ajemata Timanare Zayano Zaye Zayano Zaye Sikerete Hila hula nukasina mitau kanau Hila hula nanavanau zainula zainau Fatsi zainula zainule Tiam kirana zau si zawe Vizana zai tenina Sayawe Ya tu fisiku anu pandang Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'izao rivariva izao ny amin'ity 5:24 ora farany sisa hiatrehantsika n'izany hiandrasantsika miafatra ny tompo miomana ao am-panahy amin'izany tsika tsirairay avy araka ny efa nampitaina tamintsika dia ao anatin'ny fanomanam-panahytsika amin'izao ora sy fotoana izao ka dia isy ny toroteny aloha ny fampianarana Fibebahana miomana ao amin'izany tsika tsirairay avy dia alohantsika anao nidirana anankiray teo hoe tompo mba te iona aminao ny olonao ka ny orando ataona ampombainy terinao larakira 420 Dotsika hitsanga Tumpuma teiana amina kaniure duatana apuna ifanayuni ifanaina wirau amina zanitalau baru Jesus akatua ni mange taetanau baru Jesus akatua ni mange amin'izao alina izao aza atao hoe tsy maintsy makaty am-piangonana ianao fa mangataka aminao mba hiseta etalalina mihitsy ny ao anatin'ny fonao iona amin'Andriamanitra. Hoy ny bokin'ny Amosa hoe miomana iona amin'Andriamanitra ao. Tsy mora ny miona amin'Andriamanitra ry havana. Mila fahamasinana zany ny omanantsika am-panahy. Larakira fa 7:30 firana fifoazana ny fanahy masina ao ambony iraky Jesosy Tompo izahay ty te mila vonjy afanao sy atanjao ny ray aman-drenitsika toy ny fara no hitondratsika ao anatin'ny fanombohana ny fotoana amin'izao alina izao. Andininy voalohany sy faharoa. Nany masinao ambony iraky Jesosy Tompo izahay ati de mila vonjy afanao atata orifanao anafara ampare zany fulasulapapa ofonjesavety oriafo masiny Jesosy
izao farany taona 2024 izao tonga eto amin'ity toeranyity tsika ataovy ao anatin'ny fonao hitady an' Jesosy ianao ary raha tonga izao fotoana izao mety mamaika atsika hoe ndao eniny afatry ny tompo inona ny olazainy tena mariny zany fa mbadodiny taona 2024 mety petsaka ny zavatra amin'ny faomafao teo amin'ny fiainanao taony tsara taony fitahina taony soa fa mety misy koa ny mafy misy miady misy ny aretiny ary mety misy ara ny fisarahana manaina fa ao anatin'izao fotoana fo izao mangataka anao ny tompo araka ny teniny hoe misaora amin'ny zavatra rehetra andaontsika hiaraka hisaotra an'Andriamanitra na inona nisy teo amin'ny fiainantsika fa matoa ianao mbola toy izao tsy herinao tsy tanjakao tsy noho ianao fa noho ny famondram-pon'Andriamanitra izay teo amin'ny fiainanao aza izay zavatra nisy teo amin'ny fiainanao nyjerena fa ilay fitiavan'Andriamanitra anao dia tsika me voninahitra an'Andriamanitra voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery any aleluia masina Jehova tompony maro enky ny voninahiny tany rehetra amen anoizatsika nyzany fiderana fisaorana an'Andriamanitra izany dia nday raha tsika rehetra mamaky mafy ny salamo 7:1 ny 9 ka hatramin'ny 9 ary ao arinan'izay dia raha tsika manao ny hira 20 ny 9 sy ny 2 salamo 7:1 ny 9 ka hatramin'ny 20 tena ataovy amin'ny fonao zany isaona an'Andriamanitra na dia ny fahasalamana nameny ianao na dia le heri-tanjaka tongavanao eto amin'ity trano ity fa voninkazo ianao dia fahitany tany atokantrano tany ndao hoe raha antsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy misaoran'i Jehova ary fanahiko ary izay rehetra atao anatiko misaora ny anaran'ny masina misaoran'i Jehova ary fanahiko ary aza misy adinonao ny fitahiny rehetra izay mamela ny helikao rehetra izay manasitrana ny aretinao rehetra izay manavitra ny ainao tsy hitany ny adavaka izay manarona famondram-posy fianotrananao izay mahavokisoa vavanao ny fatandranao modindray toy ny amin'ny voromahery Jehova manao ny fahamarinana sy fitsarana amin'izay rehetra mpahoriana efa nampahafantatra amin'ny sesy ny lalaka-lehana izy ny zanak'Israely nampahafantariny asany mamindra fo sy miantra Jehova maro sady be famondram-po amen mampiseho avokoa ny tanam-pitiavany ny ay sady manasoa voninahitra ny eo anao rery any ry Andriamanitra rainay ianao lay tompo ny tompo mpanjaka ny mpanjaka ianao lehibe voninahitra ianao le Andriamanitra izay ambony ny Andriamanitra rehetra Andriamanitra tsara mpanao ny tsara
na dia indraindray arany sainay ny fonay ny vijerinay tsy manaiky izay fahatsarana izay fenao kosa manatateraka ny tenina hoe za manana ny hevitra everako anao ary manana ny lalana tsiako hitondrana anao dia ilay fihevitra tsy mba fihevitra reo ary ny lalako tsy mba lalanareo. Misaotra ray aho, tena manana tady zahay, ny tsinjo anay, ny tantana anay nandritra nyty taona 5 ity, ka nahatratrara anay an'izao farany taona fa raika amin'ny 3 Desambra izao mamantonalina izao hoe tao-tranonao vory maro zahay eny hatrany atokantrano amin'ny toerana maro samihafa any amin'ny tempolinao maro samihafa any. Misaotra aloha Jesosy, tena misaotra Jesosy fitiavanao, ny fitantananao ary indrindra ny famindramponao mbola natoy izao anay, satria ilay famindramponao ny tsy nalany ritra anay rehetrarehetra ka mbola mahavelonayna anay takan'izao. Misaotra Jesosy. Betsaka ny famaofao tamin'ny fiainanay nandritra nyty taona ity 523 andro teo masonao daholo reny, anay tsirairay avy ary izay ny mahandriamanitra anao, hitanao izany. Betsaka ny lalana nalehanay, ny vily taminao nefa dia namindra fo ianao matomatratra n'izao fotoana izao zahay. Betsaka ny fitahiana narotsaka tamin'ny mpanomponao maro samihafa, tonga eto izy misaotra anao, mankasitraka anao, manome voninahitra anao mba hakasitrao, mba isao isan'ny fahamarinana izany Jesosy. Maro koa mety nositranonao tamin'ny aretiny, misy efa tsy sitra ny dokotera tsony, fa ianao no nikasika dia sitrany reny. Makasitraka Jesosy, tena makasitraka. Misy ny olana tsy vova, tsy hitatsony ny lalakale, fa eo amin'ilay tapo-dalakale no nisehonao, novahanao zany. Misaotra Jesosy, misaotra anao zay. Misy ihany koa nefa Jesosy nandritra nyny taona iny, toa sarotra taminy, toa mafy taminay, nanananay ady, na dia nitoraka taminao ary zay, nidongy, nangataka vahaolana, nangataka fanasitrana, nantady famonjena, fa tapitra ihany ny taona, toa ohatry ny mbola ohatrin'izao ihany zay. Fenao le nampianatra anay hoe misaona amin'ny zavatra rehetra, androany tongeto zay ny amin'ny toerana rehetra misy anay na inona Jesosy, na dia navesatra taminay ary noho ny amin'ny teninao. Misaotra Jesosy, misaotra nampandalovana ho andreny rehetrarehetra ireny. Ny volamena tsy mangirana raha tsy mandalo afo, mandalo kapoka ary rendrika ary tsy mipetraka tsony amin'ny toerana mahizy azy, ka mino izahay fa niady rehetra nolalovana nandritra ny taona 524 fanefena nataonao zany fa tianao hivoaka mamiratra ny mpanomponao. Ka tonga eto izay rehetra samideranao, ankalazanao, anome voninahitra anao, tsy mba tahaka ny fomba nareo any an-danitrany nefa Jesosy, tsotsotra ny vitanay, mitsangana izahay, miondrika ny lohanay, fa ianao ilay Jesosy mpandinika ny vo sy ny fo, mba jereo ny any anatin'ny fony rehetrarehetra any, miaraka misaotra sy makasitraka anao miaraka amin'ireo anjely masina any an-danitrany, mideranao izay amin'ny olotra fa feno fitiavana anao ny fononay manao hoe masina, masina, masina Jehova tompony maro, enika ny voninahiny tany rehetra.
amen. Petraka ny fiangonana tonga sady eo amin'ny fotoana andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra isika amin'izao andro alinalina izao. Ampangino ny tabataba rehetra ny anatinao any fa mangataka anao Jesosy androany hoe sokafo ny fonao andrenesanao ny tenin'Andriamanitra mialohan'ny katona zao taona 2024 izao. Zao ny toro-teny farany mety ho heninao dia ikatona ny taona 2024. Teny aminao ny tompo andotsika angataka ny fanahy masin'Andriamanitra. Fanahy io mitiny ianao no hira ho tanterahantsika dia hitoro ny tenin'Andriamanitra amintsika ny mpanompon'Andriamanitra Pasteur Miora. Miara-mitsangana isika samy mangataka ny fanahy masin'Andriamanitra hiasa ao anatintsika tsirairay avy. Mangitakitaka ny fonay Jesosy miandry zay ho afatrao tahaka an'ireo zanak'Israely miandry tetỳ ambanin'ny tendrombohitra rehefa naka ny vaty fisaka Mosesy. Inona ny voalaza ao? Anahoana ny mba fahitan'Andriamanitra anay tamin'iny taona iny? Tompo, na dia tsy mendrika ary zay matoky azy sy mino a Jesosy fa na dia ny fanetretena nay tonga amin'izao alin'izao aza ampy Jesosy mba amindrano ao foa ireto maditra kelinao reto. Mitenena araka ny fombanao Jesosy, miaino zay mpanomponao. Amen. Mazo mipetrakantsika rehetra. Faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Arabaina fa tratra farany. Tratra farany daholo tsika ireo zany ny tratra farany. Tsy hoe akory hoe nangalatra ka hoe ianao ny tratra farany teo. Fa izao mbola namindran'Andriamanitra foa dia tratran'izao farany izao. Tsy manino ndao mba hitehika mafy ao an'i Jesosy tsika.
ndondra ny afatry ny tompo avy atrantsika satria miomantsika na inona zavatra mety hitranga ndo hiomana hitodika amin'Andriamanitra. Ny Ezekiela 7:10, ny Ezekiela 7:10 manomboka eo andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 7, voalohany ka hatramin'ny 7 dia ny 9 ka hatramin'ny 9. Ny Ezekiela 7:10 ny andininy voalohany ka hatramin'ny 7, ny andininy 9, 7 ary ny 9. Ny soramandro dia manao hoe ny andro hitsarana any Egypta amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tonga tamiko ny tenin'i Jehovah nanao hoe ry zanak'olona maminanika atao hoe izao no lazain'i Jehovah Tompo, midradradradra ianareo. Maninona hony? Indrisy ny andro fa efa tongotra ny andro, eny atongotra ny andron'i Jehovah, dia andro mandraona sy fotoana amalina ny jentilisa izany. Andininy 9, izao no lazain'i Jehovah, ho lavo koa izay manohana any Egypta, ary etry ny fiavona vonan'ny heriny hatrany Migdola ka hatrany Siena, no lavo tsabatra izy ho Jehovah Tompo. Ho rava dia rava izy, ary ny tanànany ho lao dia ho lao. Ka dia ho fantatra fa izao ny Jehovah raha mampirehitra afo any Egypta aho, ka torotoro izay rehetra manampy azy. Amen. Ray masonao manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana, nangataka tamin'ny tompo aho hoe inona Jesosy ary ny teny hoentina. Raha ny tena marina ny rariny sy nitsiny sy ny voalahatra dia tokony mba hamonjy ny fiangonana eny itoseny ako, fa noho ny amin'ny fanendren'ny tompo moa dia tonga eto aloha hitondra ny afatry ny tompo. Dia isika nampianarina mandrakariva mba haka ny hevitr'Andriamanitra fa tsy izay ao am-poko, izay ao an-tsaiko, izay tiako atao. Ny Ezekiela 7:10 nomen'i Jesosy, midradradradra ianareo. Inona ny dikan'izany? Mitomany mihitsiny, tsy ho ranomasy teretseriko, fa mba ho Fibebahana vokatry ny fony. Ny olona ry havana rehefa tena mibebaka amin'ny fony, tsy terena mitomany fa mitomany ho azy. Miala tsiny fa ohatrany hoe matsiaro kely ny fahazazanay zahay, efa nitantarako ihany izy ity. Fony vao nibebaka nyreo ray aman-dreninay dia nakapiandry izy. Nakapiandry zany nanadio trano tany amin'ny taona 1995 tany angamba ny raha tsy diso tany ho any. Dia nakapiandry dia nidiovina ny trano, diovin'ny mpiandry, dia nampandrona. Dia izaho sy le rahalahiko mba nampandrona ny mpiandry eny koa zahay. Sao aloha mieritreritra hoe tsy rariny ihany le nahazo anay, fa zany hoe atao akory moa fa tsy afaka ny tena tamin'izany. Ka teo tokotaninay nisy trano kisoa zay, any ambanivohitra ny resaka, satria misy trano any dia misy trano kisoa zay. Ny andro ririnina eo amin'le volana juillet, tenareo le vaky-herika iny mihitsiny, le vaky-herika le misy herika sady mamirifiry, eo ambody trano kisoa eo zay mirahalahy no tabofan'le mpiandry. Rano mangatsika amin'io, mandeha aloha amin'ny anarany Jesosy dia mindeha memelo satria mangatsika be le izy. Dia menatra an'le mpiandro hoe asan'Andriamanitra, mbola kelikely zay tamin'izay, asan'Andriamanitra ange ty atao ty tokony mba mitomany. Dia menatra an'le mpiandro mampandro fa ny tena mangatsika manoatra mifampijery zay rahalahy dia mitapatsinay. Dia menatra an'le mpiandry dia avadika amin'ny mody mitomany, mpimaso ohatrao dia mivody mitony nefa mitena amin'io mangatsika.
ka tsy ranomaso terena ohatr'izany ny tadiavin'Andriamanitra amin'izao alina izao fa tena vokatry ny fo olona tena mibebaka marina mihitsiny manenina noho ny amin'ny fahotany rehefa tena tsapanao ry havana fa tena tsy nentiny natao tena tsy mendrika ako tena tsy tanteraka ako dia izao tonga ho azy zany ary ny fifoazana taloha nataony olo hoe be koretaka satria nahoana rehefa mivavaka dia tomany nianatra tao amin'ny CFP teo Andravoahangy ambony teo za ny tenako misy profina izay tao profina maty fi izy rangaha mpampianatra zay matsiaro an'izany mahay mampianatra be io rangaha io sady mampime fotsiny izy rehefa mampianatra matematika maty fi mathématique financière dia rehefa tamin'ireny fotoana zay nisy ny zavatra teo amin'ny fiangonana ireny dia zao ny teneniny zay nianatra tao dia tonga ny Alarobia ariva dia ozy izy lasa le Jesosy tato ozy izy dia aona ramse lasa le mpivavaka be koretaka tato fa ry ato ozy izy risaka Alarobia ariva tsisy iainana mihitsy ny mikoretaka fotsiny izy menaka tsy haiko ino zay mampitomany anazy ao fa rehefa tonga ny fanahy masina ry havana ampibebaka mirotsaka ho azy io ranomasonao io angatao zany fanahy masina zany amin'izao alina izao engane tsy hitovy any tamin'ny 2024 23 22 21 2020 ity ndray mandeha ty fa tena va anatin'ny fonao mihitsiny iantoraka amin'i Jesosy ianao melohan'ny zavatra rehetrarehetra Andriamanitra dia mbola afaka manova ny fanapahan-keviny na dia amin'ny ora farany azy na dia mbola miteny azy izy hoe handringana handrava ako dia mbola afaka miteny izy hoe hanangana indray ako raha fa tena mahita olona tena mibebaka izy ry havana dia ho jerentsika amin'izay ny tenin'Andriamanitra inona ary zany le afatra ao anatin'izany ny andininy fahenina zao lazain'i Jehova ho lavo koa izay manohana ny Egypta iza koa no lavo tovy mafimafa tsy maheno ho lavo ihany koa izay manohana ny Egypta ina moa tika an'izany ry havana ozy ny soratra masina tsy ny manao ihany fa na dia ny makasitraka ao am-po azy dia manina ihany koa dia efa manota izy zay tsy hoe le nangalatra fotsiny ihany ino nangalatra dia iny zay no tena mpangalatra sy mpanota fa raha nakasitraka tao am-ponao ianao ohatra nangalatra vola avy tany izy tonga teo aminao mety azafady mety ho fianakaviana fantatrao fa vola alatra ny teo am-pelantanany azo ny teny am-pelantanany iny koa ianao fa naninony nakakely taminy anapenana ny vavanao inona ny dikan'izany mankasitraka ny dikan'izany manohana ny dikan'izany mety aminao koa ny dikan'izany ka aza miampangana hoe zangany nangalatra an'iny fa izy tamin'iza tany tambola kely tamin'ny klasy 10e tsaroko mandraka kehitriny mihitsy zay tsaroko mandraka kehitriny iny ko misy mikofokofoka ka ny tabio moa taloha tany am-pianarana efatra ny ray mipetraka dia le ao amin'ny sisiny ato zany mikofokofoka ao ambany eo dia latsaka atao ny styloako rehefa latsaka atao ny styloako dia nakan'le styloako io izy fa mokomoko mihinana biscuit dia nangataka ko ny tenany ko moa aza teba tia mangataka ninana ay biscuit an'le ankizy vavy teo alohana le izy inona moa le biscuit tamin'izany fa mangamanga kely zay tamin'izany fotoanandro katrasy za tsy nakan'le izy fa za fotsiny nahita hoe mihinana biscuit izy koa eo amin'ny amin'ny telotelo eo ny andro tamin'izay eo amin'le fotoana tena mamparamaka be mihitsiny mba nakakely dia ninana tratra amin'izay le ria zany tondrony io ny araka tamiko nitomany niakatra tamin'ny ray aman-drenina mihitsiny hoe mpangalatra biscuit nefa nanina fotsiny ianao ka tsy ny manao ihany fa ny manohana ihany koa mampalahelo ry havana mampalahelo zany moa famangin'Andriamanitra dia ndao jerentsika
famangin'Andriamanitra ao amin'ny tambajotra tserasera atsakany ny tanana zay mampiasa tambajotra tserasera rehetrarehetra atsakany ny tanana ambony tsara sotra toko afaka zany tsy mampiasa tena mampalahelo ty ary zay latako hoe Jesosy tsy hitako zay hoentina antsony ao Taninanandrano fa vangin'ny tompo hoe ampibebao ny olona mety tsy hainao le isa mety zavatra mitovitovy amin'izany no mahazo anao zay ny bebahantsika rehefa eo ao anaty tambajotra tserasera ho an'izay mahafantatra dia mahita azy tovovavy anankiray tsara tarehy avaiky le akanjo lava be amin'le mifanohatra inona moa ny dikan'izany zany hoy lava be amin'le mifanohatra ny akanjony azonao rehefa lava be amin'le mifanohatra ny akanjony fo kely mibika tsara mihitsiny izy riavako mpanompon'Andriamanitra no mipublie an'le izy manao hoe tsara kosa kisindry nefa io olona zay miseho amin'ny Facebook io dia tsy inona io fa lehilahy nodidina nanovany tena no vehivavy averiko tsara io vehivavy zay publieny io dia lehilahy 4e voix manao analty fa nodidina ho lasa vehivavy satria efa mandroso ny teknôlôjia teny mampalahelo amin'izao fotoana izao ary mampalahelo an'Andriamanitra le zanak'Andriamanitra tokony miady amin'izany mihitsy ny riavana le miady amin'ny pelaka sy ny LGBT mihitsiny no manohana manao publication manao j'aime manjakindry mety bendry oaiaoaindry nefa lehilahy io fa tsy vehivavy inona ny dikan'izany manohana ny dikan'izany dia jerevo ny tenin'Andriamanitra zay manohana ny Egypta ihany koa dia ho lavo sy motsamotsana sy le nanao an'le sarim-bavy na le sarin-day ihany fa izay manohana ihany koa azafady aminareo vehivavy azafady aminareo vehivavy efa fantatra rehefa lehilahy io manao ny volonareo io mbola miresaka amin'io lehilahy ihany mananina kindry ananindry lehilahy io manina manao na letsy inona mba ataovy tsara ty voloko ty zay ry datakely fa dia hoy ny vehivavy ao akia ataovy miolakolana ny voloko maninona ny dikan'izany za miteny amin'ny vadiko tsy laiko kitikitiana sarim-bava ny volonao mamindra fanahy tompoko ireny nao dia fa lery hoe iny maherihery tanana ka enao manome asa azy manome vola azy hividianany lamody dia maninona izy mevelona izy ko manina raha makany amin'ilay vehivavy na le tena lehilahy sy hoe ny misotona volo dia hoe zay misotom-bolo rehetra dia vehivavy fa misy lehilahy tena misotom-bolo mihitsiny fa aoko sika riavana isika ao natambajotra tserasera io fatatsika fa ratsy fatatsika fa tsy mety na dia miteny ray-mbava amin'ny fosiny azy dia efa manaparitaka io zavatra ratsy io aoko fantatritsika zany tsy hoe zany contre an'le izy mihitsy hoe tsy mety ataony ty fa rehefa tsy akasitrahatsika dia avelo fotsiny andeha eo manafatra ny tompo ry avany eto androany tsy ny manao ihany Paul apôstôly tsy namony ny kristianina mivantana izy fa izy le mpitazona akanjo tratra zany le mpitory filazantsara anankiray dia manala akanjo daholo dia Paul apôstôly no mitazona anazy mitazona akanjo fotsiny ary raha ianao amin'ny ekipa anankiray ka ianao no mpitazona akanjo dia efa mpanohana ianao zay ho rava sy motomoto misy karazana akanjo ry havana ny atao dia zavatra terataira ndresako misy karazana akanjo ry havana efa fantatrao fa tsy mety amin'ny maha-kristianina anao tsy mety amin'ny mampanompon'Andriamanitra anao fa ozy izy anao hoe sanga manoty
mety veto zao zavatra resahako zao malaza moa zao ny kanina dia isika zany nanao kanina RD atoko alotako amin'ilay any ampitan-dranomasina Barcelona micontre amin'ny Real de Madrid iza zao no tena tsy mahazo an'izany zavatra resahako zany mihitsy tsangano ny tanana ao fa zavaiko aminao Reveillon Real de Madrid micontre amin'ny Barcelona ahoana ny ahafantarana hoe aminareo rehetrarehetra eo reto mpanohana amin'ny Barcelona reto mpanohana ny Real de Madrid ahoana ny ahafantarana an'izany ny akanjony tsy misy mpanohana ny Barcelona zany ka hanao akanjo fotsifotsina Real de Madrid fahotana faratapony zany eo amin'ny pakafisy petit baolina kitra tsy misy olona zany hoe makafy an'i Ronaldo Cristiano ka ny akanjo Messi no anaovany manota ny anarany zany any amin'ny baolina kitra riavana misy an'izany maninona ny tsy takatritsika hoe zany eny mampalahelo an'Andriamanitra zany eny riavana ny mahatonga an'Andriamanitra iteny hoe andrava aza dino fa ny mifanohatra ny hoe manangana dia maninona ka rehefa tsy mety atsangana ianao dia atao inona tsy maintsy ravaina efa tenenina foana fa enoy raha azo damosina firifiry ny mpanompon'Andriamanitra mitory-teny aminao milaza ny fahamarinana aminao fa hozy ianao hoe za raha tsy Jesosy mihitsy ny miteny amiko tsy iova ako endraso Jesosy iteny aminao avy any an-danitra manao hoe ribozy bozy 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 fa naniraka ny olony Andriamanitra agnapibebaka antsika riavana amin'izao faraparan-taona zao midradradradra mandole mihitsy ianao mitomani mihitsy ianao ndrao dia mba omen'Andriamanitra famindrampo ihany hoy ny tenin'ny soratra masina manao hoe hitako ny fahorian'ny oloko ho avy amonjy azy ny fibebahana rehetra riavana rehefa atao aty anatin'ny fo mandona ny fon'Andriamanitra mandona ny fon'Andriamanitra tsy zakan'Andriamanitra mihitsy ny tena fibebahana marina zany ka tena hoe tamin'ny fonao ny aiky ny fahotako ahko vonina ny ala amin'ny fahotako ahko androany samy mandinika hoe inona ny karazana fahotana mba nitoanako inona re zavatra efa ratsy ekeko ny tsy fitorianao filazantsara amin'ny manodidina anao ihany koa riavana dia fanekenao ny zava misy marina raha mpisotro taoka izy ka tsy mba nitorianao filazantsara manoa anazy ianao zay dia ozy ianao hoe to fahotako daholo ty rehetrarehetra ty izy ve ny manota dia zany meloka eny tompoko tsarovy zao zavatra resahako zao fa lalàna mihitsy zany eto ambonin'ny tany manao hoe raha misy olona ao ka maratra ka ianao no mahita azy ka tsy namonjy azy ianao sanatria maty ny olona iny iza ny meloka ianao le tsy namonjy azy lalàna zany zany koa no ambaran'Andriamanitra amin'ny fotoana hiampangatsika olona anankiray io tsy nambaranao any marina maninona ny jerijerenao fotsiny satria matikena maso ve tsika satria olona ambony ve satria olona tsy azo tenenina ve dia angina ny vavantsika tsy fotoana fahanginana tsoa zao riavana fotoana tena hitadavana an'le martiora marina vonina ny laza ny fahamarinana na iza iaino na iza tsy iaino ianao kosa mbola hitena nambarany sitrapon'Andriamanitra mba tsy hanadinana asy ianao ny ran'ny olona hoy ihany any amin'ny Ezekela ke zany raha ny marina ozy izy ny miala amin'inony miara amin'ny fahamarinana ka ny teny azy ianao ka tsy miaino anatra izy dia zao afaka amin'inony rahanao fa raha misy marina ozy izy miala tamin'ny fahamarinana tsy niteny azy ianao nijerijery azy fotsiny rehefa tonga ny fahafatesana hitaraina eo anatrehan'Andriamanitra ny rahany olo io
ary itonina ny anarako sy ny anaranao hoe nandalo teo anatrehany any ahy fa naninany tsy nitorianao filazany tsara. Ry hava malalao amin'ny tompo, fotoana fitratratratrany zao alina zao, mitratratratra mantiny tena lalina ataovy ny sitrapon'Andriamanitra metomboka amin'ny fibebahana aloha. Matitoko 7:20 ny andiny 7:20. Teboka voalohany manohana fahotana, inavy zany soraty. Ny faharoa Matitoko 7:20 ny andininy 7:20. Matitoko 7:20 ny andininy 7:20, fanoharana nataon'i Jesosy. Ny andininy 7:20 ka hatramin'ny 7:30. Ndao tsika rehetra mba hiaraka amaky amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: fa ahoana kosa ny hevitrareo, nisy lehilahy nanana zanaka roa lahy, tena keo aminy lamatoy izy ka nanao hoe: anaka, andeha miasany amin'ny tanim-boaloboka nio. Fa namaly izy ka nanao hoe: tsy andeha, nefa noho ny afaka izany dia naneniny izy ka nandeha ihany. Tena keo amin'ny faralahy izy ka niteny toy izany koa, ary izy namaly ka nanao hoe: andeha tompoko, kanjo tsy nandeha izy. Ka iza moa amin'izy rahalahy no manao ny sitrapon'ny rainy, hoy izy ny lahy matoa. Amen. Fanoharana anankiray nataon'i Jesosy ary endriky ny mpanompon'Andriamanitra amin'izao vanim-potoana farany ainatsika izao ry havana, izy mirahalahy reo. Teboka voalohany manohana ny fahotana. Ny teboka faharoa hitondra antsika ao amin'ny fibebahana dia ny hoe tsy matoky amin'ny teny ambara. Nakale milay lamatoa izy, ndana se miasa ny tsaha, ndana miasa ny tsaha fa tsisy mpiasa eny. Ao izy ilay lamatoa, tsy afaka ary dada ka, tena tsy afaka aby. Fa rehefa nandeha dia nanina izy? Nieritreritra izy. Dia iza tokoa moa ny anao an'ilay izy eny? Dia ahoana tokoa moa? Inona zany? Aveo izy nanina ihany? Nandeha ihany. Fa nakany amin'ilay faralahy satria tsy nahazo fahafapo teo amin'ilay voalohany, dia nakany amin'ilay faralahy ilay rainy: zanako, andana miasa tany eny an-tsaha. Tonga dia mailaka be ilay zandriny: ho avy ary dada, to dia niraisina ny angady. Aiza ilay tany? Any ambany avaratra sa any ambany atsimo? Ho avy ahako. Mody misakodokodiny eo izy, lasa ilay rainy. Natao iny ny angady avy eo? Najanona. Fa rehefa nidina teny an-tsaha ilay rainy, akory ny agagany rainy fa ilay nanda no nandeha. Fa ilay nanaiky naninona? Tsy hoe nanaiky matotsy miteny, fa ny olona be fihetsiketsehany eo mpiatsony. Za tena ohatrany tena misy antsona pastera mihitsy eto amin'kato, pastera za mihitsy ny anaka, manao paozipozina pastera mihitsy izy amin'io. Tsy anao azy izy aniny. Mody ay anao mpiandra mihitsy ny ako, tena anao mpiandra mihitsy ny ako, tena misy asan'Andriamanitra iny. Ay ataontsika mihitsy zany ka. Manome fanantenana be anao, tsy anao azy izy aniny. Fa misy olona ry havana ohatrany hoe manday izy, fa mieritreritra izy hoe ekeko ny antsonao ry tompo. Nangataka tamin'ny tompo hoe inona ny tianao ambara Jesosy? Fa voazany mpanompon'Andriamanitra amin'izao, nanaiky amin'ny tao anatin'ny hafanapo, fa tsisy nandena ny ray aza. Mirehatra mihitsy ny eo am-panokanana, mirehatra mihitsy ny eo am-panokanana. Ity aho, irao aho. Nandeha tsy nanao, hanompanao hatrany farafofona koa. Le micro koa zany tady tsy hanompoko, tady nanao sa tsy nanao? Tsy nanao ry havana. Inona ny teny nataonao teo anatrehan'Andriamanitra mahakasika ny fanomponan'Andriamanitra? Inona ny voady izay nataontsika tsirairay avy
fa mampalahelo an'Andriamanitra amin'izao fotoana zao, mampalahelo an' Jesosy isika be dia be ny hoe anao ny asan'i Jesosy ako, andehanao nompo an'Andriamanitra amin'izay hiverina any amin'ny sampana ary azoko antoka tsara mihitsiny fa misy tamintsika ireo tamin'ny heritaona ohatr'izao tamin'ny oviana tsy tety anao mipetraka fa taria naninanina tary mitaintaina hoe inona ny afatry Jesosy tena anao voady teo am-pitoerana mihitsiny hoe amin'ity taona ity ako raha sitrapon'Andriamanitra ny mbola azahoako ny taonareo feo anao an'izao anao an'izao anao an'izao hatramin'izao mbola eo ihany tsy nandingana na dia pahanankiray azy tonga ny janvier tena anao mihitsiny aleo tapatapaka ny volana mars efa anao ako tonga ny tapatapaka ny volana mars aleo fararano io randro amin'ny fararano ako anao ako niakatra ihany ny vary tonga ny fararano nanao sa tsy nanao aleo lohatony eo mihitsy ny andro atao amin'ilay mainamaina tsara iny fa zao manko mangatsika ny andro efa any amin'ny volana novembre tsy maintsy vitako io hoe zao lehilahy zao tsy maintsy mahavita an'io hoe fa tsy niainga ianao na ny kely aza inona zany voadina ataontsika izany ry havana inona ny voadina ataontsika teo anatrehan'i Jesosy sa dia manafatrafatra ho an'ny olona zay manolotra ny zanany ho amin'ny sakramentany batisa tiako ampitodihana amintsika izany manafatrafatra ako fa mety zavatra kely ohatr' zany nozy izy tsika zany ve dia misy dikany tsy tompoko ny zavatra kely everinao tsisy dikany mety ameloka asy anao tena manafatra tsara mihitsiny mandany eo amin'ny adiny raika hatramin'ny adiny roa eo ako mampiofana tsara mihitsy ny ray aman-dreny inona ny antony nanaovam-batisa inona ny dikan'ireto fanekena efatra reto fa ny ray amin'ireo faneken'ireo fotsiny ny manao hoe manaiky ve ianao hitondra ny zanakao ampianatra azy inona sekoly alahady ahoana ny faneken'ny mpanao batisa oui monsieur oui monsieur maika ho vita izy iny fa tsy fantany fiatraikany izy iny ambarako taminy ambarako amin'ny azy atao batisa rehetrarehetra tsy hoe akory hoe hitondra ny zanakao anao batisa ianao no mitondra azy mandeha manao sekoly alahady fa tsy hoe alefa amin'ny bebeany ndany miaraka amin'ny bebe anareo ndany miaraka amin'ny dadabe anareo fa iza no mitondra azy iza no mitondra azy zany no mitondra azy zanaka iza no mitondra azy le ray aman-drenina n'olotra azy misy fanekena heverina fa kely ohatr' zany angery havany takian'Andriamanitra amin'izao vanim-potoana izao tena manatsikafina mihitsiny izy inona ny fanekena nataonao teo anatrehan'Andriamanitra nanao fanekena anao fa hiala amin'ilay fahotana mihitsy ny ala amin'ity fahazaran-dratsy ty ako amin'ity taona ity mbola ho averinao ihany ve zany hoy Jesosy manao hoe mpandainga ny olona mpanina hony aza mandainga eo anatrehan'Andriamanitra intsony rehefa tsy vitanao aza miteny aloha manaova ohatran'ny lehilahy matoa hoe Jesosy ampio ako fa tsy hoe anao ako ataoko ty hiala amin'izao eo ianao mbola eo ihany riava malala ao amin'ny tompo mitratratratra melohan'ny voan'ny fitsarana fa amoaka valim-pitsarana Andriamanitra hitsarana ny Egypta ianao ve le mpanohana tsy mpanohana ny asan'Andriamanitra mpanohana ny asany devoly mpanohana ny zavatra ataony devoly rehetra dia ianao manohana azy efa ndresako teo tsy averiko tsony samy mandinika tsiraray avy misy hatramin'izany angery avany misy hatramin'izany izy mihitsy ny mampiatrano olona fa mifangalabady zao dia afeniny ao an-tranony ao fa hotany zany mahatezitra an'Andriamanitra zany ndo hitodika amin'Andriamanitra tsika amin'izao alindalina izao aza manamafy ny fonao fa hoy ny tompo androany hoe raha mandrenao ka vonina hibebaka hamindra vody hamindra fo aminao hamela ny elokao rehetra ako hanasitrana ny taninao ako
aoko fantatrao fa mety ny fibebahantsika androany hanasitranan'Andriamanitra an-tany ary ndao tsika tsy hanaiky an'izany tsony hoe noho ny amin'ny kristianina no mampahantra an'ity Madagasikara ity aza manaiky an'izany ry kristianina afako andao tsika tsy hanaiky an'izany tsony teteneny mihitsy hoe noho ny amiko izay mibebaka marina eo anatrehan'Andriamanitra no hanovany tantaran'ity Madagasikara ity ataovy mandona ny apotsika izany ry havana azadiny fa ny fiainantsika tsirairay avy io eo amoro-tevana eo amoro-kady eo amoro-kady 70 taona na 80 taona hoy ny soratra masina ny hanomananao an'ilay mandrakizay ao anatin'ny 70 taona na 80 taona io fa raha tsy haintsika ihany koa ry havana ny manararoatra ny 70 na 80 taona io tantika mateza indrindra mialatsiny zanaka pasteur eny amin'ny synode misy anay eny nanoana ny fo mihitsiny rahalahy mafana fo 30 taona kaza mieritreritra ianao hoe za zao vao 30 taona fa jerevy tsara ny ferapara rehetrarehetra amin'izao fotoana izao vitsy zany olona hoe 80 taona 70 taona zany ny maty fa ny akamaroan'ny fahafatesana amin'izao fotoana izao manomboka eo amin'ny 30 taona 70 taona ny betsaka ny olona eo amin'ny elanelan'ny 70 taona ka hatramin'ny 70 taona 50 taona eo ry havana dia amoro ny fahafatesana daholo eo akaiky ny fahafatesana tsy miandro 20 tsony io ka andao dia tonga amin'ity tenin'Andriamanitra ity hoe ravaiko ho rava le rava nke zao ry havana tsy hoe ny maty rehetra ny rava fa le rava dia zao tsy navita ny bebaka intsony zasy ianao tao anatin'izay fa tonga dia maty tsy tao anatin'ny fahadalana mety nanompo an'Andriamanitra ihany ianao mety manao ny asan'Andriamanitra ihany ianao fa sady milona ao anatin'ny fahotana milona ao anatin'ny faharatsiny maty tampoka mitovy an'ilay tsy nanompo any ry havana androany midradradradra manova fanekena amin'Andriamanitra fa tena iova na inona nandozanao an'Andriamanitra miova ianao ity anankiray ity hoe eo amorony mandrakizay tsika eo sika no mitoetra mangataka aminao ao anatin'izao tononkira-panahy zao tsy maninona na dia hanoratra taratasy kely azy ianao andinianao ny tenanao andinianao ny mombanao rehetra fa hoy ny bokyny Amosa manao hoe miomana eona amin'Andriamanitra ao ry Israely eo Andriamanitra tsy te eona amin'ny olona feno fahotana ry havana Andriamanitra tsy te eona amin'ny olona miaina ao anatin'ny faharatsiana ry havana fa hoy ny ten'Andriamanitra manao hoe manamasina ny tenanareo fa raha-pitso tahaka izao dia eona amin'ny Jehovah Andriamanitra reo eona amin'ny Jehovah Andriamanitra tsika reo eo amin'ny alalan'ny mpanompony andao angorakoraka misy ny fo androany soaty aloha hoe eritrereto daholo aloha ny lalana izay nandehanantsika itotiantsika eo anatrehan'Andriamanitra saintsainy lalina ny tononkira ry havana Taom-baovao mangetaita fiainana mandrakizay naona no miandry teneny fotoana vao ifona iantsoantsoniray fahaizana rena diplôma tsy azahoana tombonandriray naona no miarifasana manolona vao eritreritra mandrakizay mianako fantatro fa vovonsy anao
raha misy lasy izao dia izao mbola iaho izao sy anao hitantsika toy ny masoandro mibaliky ireo marina wa marinina mahery fo izany no tiako andrasanay nyady tsara nanamarika tantara azo manay fa zanakiny ray aho fifaliana ny an-tanitrano raha aviana tanora hevitra tompony fotoana misom amorony mandrakizay tsy ampozina satry vaovao ratsy fona tsy niomanano efala sapotozay izany am-bavaona isanandro ny famonjena omeny anao halaneny nanyay na de lavinao fonazy tsy hoe tsy nala nakory anao ianao ianao fantatro favogotsy anao raha misy lasy izao dia izao mbola ihany izao sy anao hitantsika toy ny masoandro mibaliky ireo marina wa marina nyadi tsara nanamarika tantara azo manay fa zanakiny ray aho fifaliana ny an-tanitrano aviana fa ianako fantatro favogotsy anao raha misy lasy izao dia izao mbola iaho izao sy anao hitantsika toy ny masoandro mibaliky ireo marina wa marinina mahery fo zany no tiako andrasana nyady tsarany nanambarika tantara azamonay zanakiny ray aho fifaliana ny an-tanitrano tavaviana fifaliana ny an-tanitrano fifaliana ny an-tanitrano fifaliana ny an-tanitrano raha aviana amin'izao vanim-potoana izao ry havana be dia be ny kristianina mpisara-pady be dia be ny fitsangajangana ao anatin'ny fiangonana marina ny voalazan'ny soratra masina rehefa tazana rehefa
miakatra eo amin'ny fitoerana masina ny fahavetavetana. Ho avy ny farany, ho avy ilay fotoanan'i Jehovah, atombotra ny fotoanan'i Jehovah. Miala nenina amiko sy aminao Tompo, ry raiko feno anitra ity ny zanakao. Ny foko dia mahandra, lavitra anao, nivezivezy ny tady fiadanam-poa, tsy nahita zay rehetra mahaso. Za tsy teny aminao androany hoe manaova an'izao fa raha mikasika anao ny fanahy masina, ataovy izay asainy ampanaovina anao, na hitsangana ianao, na handoalika ianao, na hipetraka ianao, ny fonao ny kiatriaro, fa aza ny fitafianao na ny fihetsika natao betsaka, vaoka ny fonao no hiantoraka amin'ny Tompo amin'izao alindalina izao. Nivezivezy ao, nivezivezy ao, nikaro zavatso, karo zavatso, izay rehetra Taninanandrano manavoko, nandany taona maro, nandany taona maro, nanam ratsitrapo, kanefa tsy nahazo izany mahafapo. Ry raiko feno anitra, ry raiko feno anitra, ity ny zanakao, ny foko
dia mahantrala vitra. Toa malefaka dia malefaka ny feokira, malefaka ihany. Toa malefaka ihany. Miomana iona amin'ny Jehovah Andriamanitra ao ry havana. Midradradradra mba tsy hameleza ny tompo. Tsy zakatsika eny ny tanan'i Jesosy. Tsy zakatsika eny na dia ny tenin'ny fahatezerany fotsiny ihany azy. Ndao iantoraka amin'ny ranomaso ry havana. Aoka tsy ho teren'ny fiainana ny ranomaso arotsaka ao androany fa ho teren'ny fahotana. Tahaka n'ilay zanaka adala nanao an-dranomaso nody tamin'ny ray. Andriamanitra mpamindra fony Andriamanitsika. Miala nenina mampitondra ny hafany amin'izao alina izao. Ndreo dia mbola isy bebaka ihany. Ndreo dia mbola misy anantona ihany. Samy mentoraka amin'i Jesosy ry havana. Tompo, mangorakoraka ny fonay amin'izao ora sy fotoan'izao. Ny heverina efa marina ny lalakalehanay. Ay be fahotany zay Jesosy. Be faharatsiny zay. Manamartena mandrakariva. Manohana ny fahotana taon'ny hafa. Zay mihitsy ny makasitraka ny reny. Tahaka ny faly mihitsy ny aza Jesosy. Miara faly. Tsy mba nanao tahaka anao Jesosy. Nahita ny fivarotana tsy aradrariny tao an-tempoly. Ndrehetra ny fahatezeranao. Tsy mba nanao tahaka ny Elipaminany zay. Nahita ny faharatsiny ny zanak'Israely. Ndrehetra ny fahatezerany ka nitenena ny anjely hoe inona ny nataonao aty ry Elia. Teniteny Elia hoe nafana tena afana ny foko noho ny firehetako an Jehovah Andriamanitra. Efa niara tamin'ny hafanapona izay Jesosy. Makasitraka ny karazam-pahotany zay Jesosy. Zavatra rehetra hitany masonay, mahafaly anay, miara-mifaly amin'izao tontolo izao zay. Tompo, tazanao ny olonao rehetra amin'izao ora sy fotoan'izao hatrany tokantrano any. Tondra ny tsy fahatanterahana rehetra eo anatrihanao Jesosy. Mbola tsy fantatray izay azo anay rehefa eo. Mbola tsy fantatray izay zavatra hitranga. Aleonay aloha manala ny fahotana eto anatrihan'Andriamanitra. Ndreo dia amindra fo ihany zao Jehovah Andriamanitra. Bebaka sy mifona eto anatrihanao a Jesosy. Ho an'ny vahoakan'Andriamanitra sy ho an'ny kristianina rehetra. Ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy. Voadivoady nangatanana mihitsy ny anao ny asa. Nanangatanana mihitsy ny anao an'zatozato. Rehefa mba setra ny mafy zay Jesosy. Miala. Rehefa tojo zavatra sarotra zay. Vavan'olona kely fotsiny aza ao anatin'io sampany io tonga aminay. Tsy anao tsony a. Fona aminao a tompo malala. Navelanay teo ny fanompona. Nalaonay nanao ny fanaon'izao tontolo izao. Nalaonay nandeha tany amin'ny fanaon'izao tontolo izao. Nalaonay nijery tele tao an-trano. Nalaonay nijery baolina. Nalaonay nandeha ny ampiady akoho. Fona aminao a Jesosy. Verina tamin'ny fanaratona repetera. Misy aminay koa ny verina tamin'ny fomba fanaony teo aloha Jesosy. Fona Jesosy. Samy manambara ny lepony ary ny tsirairay avy. Mitodika ao anatrihan'ilay mpamindra fo. Le be fitiavana. Le mijery anay araka ny habeny indra fony. Fa tsy mijery anay araka ny fahatezerany. Mitodika ao anatrihanao zay Jesosy.
manao voady atao anatrehanao zay fa mbola hanompo anao ny sitraponao Jesosy mba ataovy tahaka an'ilay hazony no adina manodidina mialanenina fa ndreo mba hamokatra ihany mba hialanay amin'ny faharatsianay rehetra, hialanay amin'ny fahadalanay rehetra, hialanay amin'ny tsy famendrehanay rehetra Jesosy. Hitodianay marina eo anatrehanao Tompo, fona aminao aho ndreto zay fa nanolo tena teo anatrehanao, nanao voady hanompo anao Jesosy. Matoka fa hamindra fo aminay anao raha matazanao ndray ny fibebahanay amin'izao alina izao. Matoka fa hamindra fo aminay anao, hamela ny fahadalanay rehetra. Raha eo mamelany eloko ndao ataontsika eo ampandoliana eo zany raha nandohalika anao na mipetraka, ataontsika tonim-bavaka tonin-kira-panenenana mihitsy iverenantsika eo anatrehan'i Jesosy Kristy. Mahatonga an'Andriamanitra mindra fo amiko. Raha toka reraka ianao dia mitsangana. Nanolo tena manao awindray andriza erika. Nananganako tanana mandraky izany hanofetrany antsika dia natampirahira fa tsy nisy asoloko anao. Efa nanao izany anao vitranao hoe Dori tsanga antsika rehetrarehetra. Vitakam Jesosy iverina mina mifune anesi vitana wamina raha ny olona zay natsona amin'ny anarako ny tompo no avy anetry tena ivavaka hitady ny tavako amela ny elo ny adehana sitrana amin'ny tany. Vita tena tikrucita venitisi nakakinau manama atsara aliza
Ndao anangatana antsika senao. Teo tanteraka tokoa n'izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Petraka isika ry havana ao anatin'ny fibebahana hatransika. Ny fibebahana dia fanonerana ny ratsy vitanao amin'ny alalan'ny fanatitra ry havana dia hanonitra ianao. Andriamanitra dia mijery ny fo sao dia miteny ianao hoe ataoko betsaka ny hafa zay ngamba ny atonga an'Andriamanitra hamindra fo amiko. Raha tena vokatry ny fonao zany mamindra fo aminao Andriamanitra. Na ataoko kely ty fa zao aoka ny fonao no anetsika anao amin'izay rehetra ataonao amin'izao alina izao. Fanonerana, fibebahana, fiantorana amin'Andriamanitra. Ndao iomba eo amin'ny hazo fijaliana mihitsy ny zasy anao. Teo amin'ny hazo fijaliana io Jesosy ry havana, eno kely melohany anaovanao ny fanatitra ao an'Andriamanitra. Teo amin'io hazo fijaliana io Jesosy nanao fanatitra fitradradradrana. Tamin'ny ainy manontolo mihitsy, narary azy mihitsy le fanatitra nataony teo. Androany koa ventsika sanao mba afaka anao fanatitra. Le marary anao mihitsy ny atao androany. Aona tsara? Trantsieno tsara? Ndao anao fanatitra mihitsy tsy zay voatsirambony tanana. Atao hoe voatsirambony tanana. Rehefa fahoriana dia hoe ty moa misy zay voatsirambony tanana. Tsy mila voatsirambony tanana Andriamanitra. Fa le marary anao mihitsy. Marary anao mihitsy ne. Raha namoaka 2 arivo ianao raha mbola tsy dia marary anao. Apivo 5,000. Raha mbola tsy dia marary anao ataovy 10,000. Raha tsy dia marary anao tsara ny 10,000 ataovy 2 alina. Ataovy 2 alina. Ataovy 3 alina. Eny ny fahazanainao mihitsy ny tena zany le izy. Ataovy fanatitra ao an'Andriamanitra any androany. Tsy resaka tavam-bola andresako aminao androany fa resaka fotriarina mihitsy ny ao anatrehan'Andriamanitra. Triarina mihitsy Jesosy hanao fanatitra marary mihitsy ny atahaka ny nararianao teo ambony hazo fijaliana. No tahaka an'i Jesosy Kristy. Zao miara voaombo aminao Kristy tompo. Aina voaombo ao anatiko ao. Dia tsy tahaka ny fanatitra mahazatra ty fa sady mitohy mibebaka ihany ianao manao fanatitra ao an'Andriamanitra ny dekolina ny tady eny am-pitoerana eny fa ianao kosa mivavaka makida. Fanatitra roa no ataontsika ataovy amin'ilay marary anao mihitsy n'izany. Hitanao Andriamanitra andetsika ny fonoko izy.
aminao Kristy. Aina vao no hoe mitombo. No hoe mitombo ao anatiko ny fanatitra omeko tiany foko olapanao mety angamba tsy saza raha totsy mendrika zao no andro fifalivo. Zany amasinanao zany amasinana toy ny felana azy tao taona ny fananganana ny rava ny taona 520 hatramin'ny fahatongavany amin'ny 12 alina fotoana hibebahantsika foana samy manontany ny tenany hoe inona le ny rava mba voatsangako nandritra n'izay herintaona izay raha tonga teto ny andry an'izany tebotebo ny taintaina naniraka Jesosy hoe nandana tsangan'ny rava inona ny efa voatsangako inona ny rava voatsanganao mbola fotoana izao raha misy lava eo amin'ny tenako misy rava eo amin'ny tenanao mbola tsy voatsangana mbola fotoana fibebahana foana ao amin'Andriamanitra raindray tsika tsy nanangana ny rava fa itsika ndray no rava teo anatrehan'Andriamanitra mbola fotoana ny famindram-po zao na dia ora raha sisa ny saina atolory foana ho an'i Jesosy ny tenanao atolory ary ekeo mandrakariva hoe eo an-tananao raiko no apetrako ny fiainako aza apetraka atokisana olombelona aza atokisanao ny vola aza atokisanao ny arena fa aoka Jesosy rery ihany ny tokisanao Andriamanitra rery ihany
eo an-tananao raiko no apetrako izao. Marobe ny fahavalo tamely aie ry Jehova ray mpiaro mba arovinao raha mbola eto ao zazabevisiasy tia ratsy no ny soa ka nandany tompoty dongia amy Jesosy mihitsy aza mba manary ry mpamonjy tsy mandao aza manalavitra ndao dia tako naminao nao lava nao fohy no iainako ety tsy mba sitrako akory niandaza itendrinao raha tonga an'io ny andro zay andaozako ity eo an-tananao mitsika raha isoaoady apetra tanteraka eo ampela tanan'Andriamanitra ny fiainanao eo an-tananao raiko ho apetrako izao ay na tena sy fanahy mba vonjeo ny zanakao ampianaro aza fitondriana tianao milazao mba halala fa izao no sitraka fa vita ve nifanatitra ny ambany ndao tsika rehetra hiara hitsangana anolotra nifanatitra eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny raha hoe tiako loatra betabe mitiavan'Andriamanitra tsika nandritry ny taona andao amafisina zany voady izany fitiavantsika n'Andriamanitra fa tsy vadika amintsika anao velirano amin'ilay Jesosy Kristy tompontsika
makasitraka tsy vitany olombelona izany farany olombelona ny adaladalàna indre mandeha indroa intelo rabe indrindra tofotateraka fa ianao kosa tsy mba tahaka izany aminay manolotra n'izao fanatitra izao anao zahay kely nefa vokatry ny fonay a raiso jesosy a raiso ankasitrao a ary mba amindrao fo aminay misaotra jesosy voninahitra neo an'andriamanitra irery ihany alleloia masina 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 jehova tompony maro engitry ny voninahiny tany rehetra amen petraka ny fiangonana dia misy voady a ovakiny ny tompony andraikitra aloha izao voady eto amin'ny riana voalohany a sy roa fa efatra mitambatra eto zany reto a voninahitra ny eo an'andriamanitra irery ihany misaotra jesosy tamin'ny nitahinao ny fiainanay dimy mianaka kely tamin'ity taona ity dia apetrako fenao ampelantananao indray a ny taona vaovao a dia mamindrafo aminay tamin'izay rehetra nataonay tsy araka ny sitraponinao misaotra jesosy vola 4,000 ariary tsy soratra vola 5,000 ariary misaotranao jesosy malala raha notantaninao sy novombinao ny fiainanay menakavy tamin'ny taona 2025 ary mbola velona trapo aminjena tsy misy maty fo amanainy zahay ary mbola norovanao tamin'ny loza sy ny ratsy rehetra teny an-dalana ny zanako tamin'ny fiverena ny teto an-tanindrazana koa manolotra araka mpisaorana ho anao jesosy dia raisy fa vokatry ny fonay 100,000 francs atolotra ho an'ny dada randrianatoandro ho amin'ny fiarabana sady ny taona 2026 tsy misy soratra 10,000 ariary anaovana granita 80,000 ariary jesosy misaotra tamin'izay rehetra nataonao tamiko tianao a jesosy dia tena tiako be tokoa ianao rako mpisaorana raisy fa vokatra ny fo 2,000 ariary tsy soratra 10,000 ariary misaotranao jesosy zahay tamin'iny tantananao ny fiainanay mametraka ny taona vaovao eo ampelantananao zahay manolotra 100,000 ariary anamboarana ny RDC misaotra jesosy tsy misy soratra 2,400 ariary zay ngambany dia izay any voninahitra no andriamanitra irery ihany amen misaotra jesosy tsika ny amin'izay fotoana vita ny tapany voalohany teo izay a ny hotoyan'ny fandarantsika dia rehefa manomboka ny amin'ny 1:20 ora alina dia midina ny ambany amin'izay a ny fotoana rehetra ao anatin'ny fitondranantsika ao anatin'ny fibebahana mandra-batonga ny ray aman-drenitsika amin'ny 12 latsaka kely a hitondra ny afatra jesosy amin'izao a dia ho atolotrotsika any mpiantsa fiderana ny fanoizana ny fotoana nefa ao anatin'izany rehetra zany ny afatra dada dia ho ataontsika ao anatin'ny hira malefaka no entitsika mandra-piandrya ny fotoana rehetra izay anoizana izany makasitraka indrindra ny voninahitra dia ho an'andriamanitra irery any eny ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo a ndaotsika hitohatrany ao anatin'ny fibebahana ao anatin'izany rehetrarehetra izany a araka ilay torotenin'ny pasteur teo a efa ny voady foana isanandro zao fa mbola mamerina foana efa hoe tsy sotrotsony fa mbola miverina foana andao ivoady eto anatrehan'andriamanitra fantatrao ny amiko a tsisy miafina aminao ny fiainako efa impira moa ny voady eto aminao a nefa sasany andro foana ianao a ankehitriny manolo tena aminao amin'izay
anatra raha teo mantsy anao hoe efa mba niezaka ihany any tsy hanotatsony efa niezaka ihany any mba hanao ny marina foana kanefa ny zavatra ratsy foana ny vitako dia ankehitriny indray ianao andao tena hitsotra mihitsy hoe tena fananina mihitsy Jesosy tena nanao fananina tsy niaino anao mihitsy zahay zay tena nanao fananina nanoty zay tsy le mba saika nanota fa le tena nanota le tena volontaire mihitsy ndao hitalao eo anatrehan'Andriamanitra hoe mitalao zay Jesosy manaiky zay fa tena diso ampianaro zay anisan'ny andronay mitalao aminao zahay Jesosy. Tem masonao paninay natao fantatry efa mafy Jesosy ny iananao nefisay tezao olona natsona niodiny indray nanamafilo nanafanany tsy ny iananao nanamafo Fantatrze faraz, ty masuna, fandininay natao Fantatrze fama, Jesosy ny iananao nefisay tezao olona natsona niodiny indray nanamafilo nanafanany tsy ny iananao nanamafilo Vanjana ibebake mamindra-fo amiko ny ratsy ataoko betsake rasony fiainako mangeja ny fahota ny ekereke omefaindrena riray hozana Sana
antsika amin'ny Jesosy amin'izay ao anatin'izany hoe ity ilay zanakaonany fa hiverina aminao efa trotraky ny adalàna efa ty amin'ny farany taona vena zay vao mahatsiaro an'i Jesosy tena mifona aminao zay Jesosy an'olo tena ho anao amin'izay zay Jesosy ary amin'ity taona vaovao ty raha mbola omenao anay io taona vaovao io Jesosy dia anondro zahay ity ilay zanakaonany fa hiverina aminao. Efa trotraky ny adalàna efa trotraky ny adalàna vao mahatsiarana mifonare oazanoa indilay zanakaona rehefa hiverina efa trotraky ny adalàna vao mahatsiarana an'olo tena ho anao amin'izay mba tsy ho latsaka any anatin'ny aizina Jesosy mba tsy ho tafasaraka aminao tsony efa latsaka anaty azin'izay fahafonjeo Jesosy ka anatiny aizinanao ka tsy hitantsony ny eo anilana Latsaka-natiny aizinanao ka tsy ho hitako intsony ny eo anilana fanirina soa aizay no misy mitady anao ndray zay Jesosy am'izao raha sy fotoan'izao ay zay anao hitanao mangetahetanao ny fonay aizanomi sy anao ry Jesosy fa ny foko mitady anao toeranay zay toeranay sanuba ahitako
endriavana dia mbola misy namatsika ihany koa nanefa ny voadiny ho an'i Jesosy dia toy izao ny vovaky ao anatin'izay Jesosy io mangataka fahendrena foana avy aminao Jesosy dia atolotra anao ny androko izay mbola hanompoko anao misaotra Jesosy vola 4,000 ariary. Dia iaraka hiry indray ty iaraka hiry tsika ato anatin'ity hira anankiray ty hoe ndray androany iriko mbola ahitanao Jesosy na dia mahantra ary zay maniry zay mbola ho isan'ireo olonao ndray androany Jesosy. Kitana
ulalovako feno zava-baovao utsenainireo kunina kaide ciao Jerusalema vaovao Taninanandrano masina fitaratra maganoa mianjanoa Jesosy tena tiako ianao Jesosy.
androandro avana mety osa izy ianao hoe ohatrany efa mitehatoro be aho zany fa androany aza atao mampatory anao zany hery zany fa ataovy mahatorotoro ny fonao satria ry havana ny torotoro sy ny fo mangorangoraka ny fotorotoro sy mangorangoraka hony tsy mba ataon'Andriamanitra tsinitsinina ka so mba izay no amindran'Andriamanitra fo atsika raha hiatrika an'izany taona vaovao zany tsika miantso anao ao amin'ny faharetana miantso anao ao amin'ny fanetretena ao anatin'izany manetretena fa zay manetretena ao nasandatra ao anatin'izany dao tsika mba andinika indray ny hatsaran'ny tompo lehibe ny heriny mahagaga ny asany tena tsara ny tompontsika. Fantatsara la fa tsara ny tompo fa raha izaho aloha e tia resy latra eny tokory namako tena tsapako fa lehibe ny heriny
makakanyasany nazaonayana nisaminaiky fa tsara ny tompo fizao sikizao fagovidy ka tsy mba hoariny ny zananyty fanafo wavutrao asoalao fitiavany zany sao tsy fantatrao fizino tenao aiza ny tanatsika ho an'ny Jesosy ary andao ataotsika rapidapida kely am'izay tsy matory tena tsapako tena tsapako fa lehibe ny heriny makakany asany tsika rehetra nazaona ianao de samy meky fa tsara ny tompo fizao sikizao fanofity ka tsy mba hoariny ny sananyty ny fanafo wavutrao asoalao fitiavany zany sao tsy fantatrao fizino derao fitiavany zany sao tsy fantatrao fizino derao fitiavany zany sao tsy fantatrao fizino daotsika mba hanao lamaky kely aloha fa sao dia tsy mahary afatra Andriamanitra eto ka data indray nanaitra antsika eto zany e lamako lamako avereno andrazo aloha dia mba sady mitsikitsiky kosa ary reto mba sady mitsikitsiky kely zany sao dia tesitra alohanareo e tsy tesitrinareo ataovy ohatrao kely ny tanora raha tsy tesitrinareo ay say mafatifaty manja kely pokosy be ay e asifitehaka mafy be ho an'ny Jesosy zay mihitsy mahafinaritra nareo raha toka falenao dia mite hafa raha toka falenao dia mite hafa raha toka falenao raha toka falenao raha toka falenao dia mite hafa raha toka falenao dia mitsangana raha toka falenao dia mihetsiketse raha toka falenao raha toka falenao raha toka falenao dia mihetsiketse raha toka falenao atsangano tanana raha toka falenao atsangano tanana raha toka falenao raha toka falenao raha toka falenao atsangano tanana tongotra raha toka falenao atsangano tongotra raha toka falenao atsangano tongotra ampiana tanana raha toka falenao raha toka falenao raha toka falenao atsangano tongotra lo raha toka falenao atolainy lo raha toka falenao atolainy lo raha toka falenao raha toka falenao
falenao dia adolainy lo le namanao lo tairo hoe raha toka falenao dia tairo kely izy le tanora riarina ry a afaka tanora mafimafy kely any fa ny atsika ray aman-dreny ataotsika amin'le moramora ao ny olona teraka 96 zao telopolo taona afaka minitra vitsy sisa dia ny olona teraka 86 efapolo taona afaka minitra vitsy sisa efa miomakomana anamponanta ny olona teraka 76 efa miomakomana ananjafy kely zay dia somary tairitairo kely ao raha toka falenao dia tairo kely izy raha toka falenao dia tairo kely izy raha toka falenao raha toka falenao raha toka falenao dia tairo kely izy zay mihitsy ndao pitsika tehaka mafy be ho an'i Jesosy dia ampivorakoraka mafy be zao raha topoko dia toizatsika ny hira fanandratana an'Andriamanitra mahatorotoro fo hitsenatsika ny taona vaovao anatin'izany rehetrarehetra izany ninninona fahotanao ninninona hotavitanao tsy nijery an'izany Jesosy hoe olona ohatran'izao ve ny anolorako tena eo ambony azy fijaliana olona mamolava olona mpangalabatin'olona olona mandry atatatra zany very reto olona ohatran'izany no nandaozany Jesosy ny lampany voninahitra ny dinany tety an-tany na mijenantsika rehetrarehetra ohatran'izany ny fitiavan'Andriamanitra atsika ry avana malala ho amin'ny tompo zany ny fitiavana lehibe naseho an'i Jesosy atsika satria tiany zaho sy anao dao mba hitehaka mafy an'i Jesosy tsika ao anatin'izany tena tianao i Jesosy saotra tompoko lozany lanitra lozany voninahitra fa nanomonjy anao izy ninninona ota efa vitanao mampandroso anao paradisy Jesosy ampandroso raha izao lay mpamakitrao raha ny lasako dia tony angam efa nandeha teny antsinao tompivarotenao motiavayanao dia tolay vevavitray ilay satanako ny troyavak ny torabato aireo mpanorantala itorakavayanao ankehitrina nefa fantatro fianao no efa tiay taloha ndao hitsakantsika fa lehibe ny fitiavana antsika iny Jesosy ianao kotsilana melokay nafiry azany io tefa vitako navelanao ny eloko Jesosy ianao lay miadikyo ampototry miasolitsanilo mametrako ny fiainako aiza ny tanatsika ianao no mpanavotray ianao ilay ny solovavay fanandray
famonjenao vita fanekeny zay no azo ekeny ankehitriny anefa fantatro fianao no efa tiay taloha Jesosy ko tsy nanamelokay nafirazan'io tefa vitako navelanao ny henoko Jesosy ianao lay niadiko eo ampototry ny asony janinao mametrako ny fiainako amin'ny fifaliana Jesosy amin'ny fifaliana ho anatena refeo amin'ny andro ny fitsarana ampandrosay ao an-tana Jesosy amin'ny fifaliana ho anatena refeo amin'ny andro ny fitsarana ampandrosay ao an-tana ampandrosay ao an-tana dia ampandrosay ao an-tana tena tiatsika Jesosy ry havana soda tompoko fa na dia mpandry atatatra na dia tsy mpandohofa-trano na dia tsy mpandotrosan'olona navelan'i Jesosy ny fahotanao nanolo tena ho anao teo ambony azy fijaliana izy ary tsy vitan'izany fa mbola inona nanomana lanitra nanomana zava-baovao anao Jesosy ka asakasakao raha mbola hijanony aty any rehefa miala aty misafidiana ny safidy tsara dia misafidy ny lanitra rehefa rahatr'izay ka miala aty ianao ndao eny ary tsy maninona rahony tsy maninona fa alao any amin'ny partie de any fa hitanareo ohatran'ilay hoe mandihy tsy afatavony azonareo zay le hoe aza mbola misioka aloha raha tsy tafavoaka ny ala fa misy fotoana ny zavatra rehetrarehetra andao aloha tsika aloha mbola alao tena mbola ho ampitombona ho amintsika mandrakarivan'ny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika hitoy hatrany ao anatin'ny Fibebahana isika fa ny fangatahana ho antsika rehetra na ny any amin'ny tohatra ny any amin'ny koloara rehetra any rehefa tsy hiditra ao amin'ny rihana faharoantsika hisakafo dia angatahana mba samy hiditra daholo amin'ny toerana rehetra hivavahana any amin'ny rihana fahaefatra rihana voalohany ary ato amin'ny farany ambany tsy hisy tsony ny ankizy na ny lehibe miazakazaka sy mifanenjika miresaka mitabataba fandaontsika rehetra hifantoka ao anatin'ny fibebahana eo am-piandrasana izay teny omeny Jesosy antsika hoentiny ray aman-drenitsika
pasteura dada randrena toandro hitondratsika ao anatin'ny fibebahana ny ray aman-dren'ny mpitandrina pasteura José Alain sy pasteura Maefa ny voninahitra amin'izany dia ho an'Andriamanitra ireriany. dia misaotra an'Andriamanitra lehibe sy kariavana ary dia miarabantsika amin'izao fahatratrarantsika ny faran'ny taona 2024 izao. Faly isy ravoravo ny fotsika menakavy nahatratra izany faran'ny taona izany ary dia somebisebiko ny rehetra miandro ny fehezany taona 2024 izany. Ambivotra dia ambivotra fifaran'ny taona ny fanamboarana ny simba sy rava. Anjaranao mandinika ny roany, so mbola misy tavela, so mbola misy ambonambany, so dia mbola misy pitsopitsony adointsika ny amin'ny fibebahana tokony tanterahantsika. Dia ho ny soratra masina, raha tsy fanamasina mihitsy ny mampibebaka antsika, tsisy ay an'izany fibebahana izany na dia iray azy. Ho aminareo fahasoavana sy fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Tompo ka sy ondray ny fonay zany no irataontsika melohany etonatsika ho an'ny fibebahana. Akimpimasona dia miara-mihitsika. Boka sy hoendray ny fola arizay aminay ny fanay masina tonidamy Pentekosta tompo midilova ny fiainana tompo sy ondray fonay sotranao zay Andriamanitra ny amin'izao famaraparanana ny taona 2024 izao. Minitra vitsy sisa zany no isaina dia hivalina tanteraka zany taona 2024 izany. Tsy hiverina eto amin'ny fiainana intsony zany fa izay kosa mbola ho eto. Raha mbola tahinao zay dia mbola velona ina trapo aminjena indray
hatratra zany taona 19 izany. Mbola manana fotoana foy izay, manana minitra vitsy izay, ahafahany mandinika ny tena nay tsiraray avy. Belohany andraisanay izany taona vaovao izany indray. Fanahy masolo, midina tokoa ty anatinay tsiraray avy. Lay fanapampibebaka, lay fanapampafantatra ny zavatra ho avy, lay fanampivimbona valombavaka, lay fanampitaridalana, fanamahery. Misaotra anao zay fanotominao eto amin'ny toerana masina ity zay, fa mananatra anay ny teninao Andriamanitra. Hainao ho an'ny mahazo azy ireny ary fahasalamana ho an'ny nofiny rehetra. Dia fampiorenana finoana, fampianarana, ho fantsiana izay diso, hitondrana ho any amin'ny fibebahana ireny. Hatrefeno ny fotoana ry Tompo, mba ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo, no angatahana izany vavaka izany. Amen. Petraka ianareo. Eny ry ava-malala amin'ny Tompo dia misaotra an'Andriamanitra lehibe isika rehetra. Tsy fantatro na efa afa-po isika ny amin'izany hoe fibebahana izany dia efa miamikamina sisa miandra ny taona 1920. Raha ny fahitako ny tontolo manodidina zao tamin'ny zanakaty ny atsasakady mahery kely teo dia efa milomay avokoa ny olona rehetra ary efa samy manao izay azony atao daholo hiandry an'izany taona 1920 izany. Dia mananganangana latabatra kely eny, dia mananganangana zava-maneno kely eny, dia isaky ny 10 metatra dia samy manao izay mahafalifaly ny fony. Ohatra ny tsy ao anatin'izy ireny mihitsy zany hoe tena ho tratran'izany taona 1920 zany ve sa manahoana. Hipetraka aminao ny fanontaniana ankehitriny hoe efa tena vita fihavanana amin'Andriamanitra ve isika? Fa izy no hanome an'izany taona 1920 zany. Efa tena tafaray amin'Andriamanitra ve isika? Efa tena resy lahatra amin'ny famonjen'Andriamanitra ve isika? Vita fibebahana ve isika? Fa handray zava-tsoa avy amin'ny Jehova. Dia izany taona vaovao izany. Dia tsika hijery ten'Andriamanitra hitondra antsika amin'ny fibebahana any amin'ny Timoty 2:4. Timoty 2:4. Somary vazivazy ihany moa ny lazako azy tato ambadika ny hoe tena ezaky ny tsy ampime mihitsy arangandro any. Tena aloha mihitsy tsy metsika androany ary fehezitro mihitsy mba tsisy fampimezana ataoko androany. Fa tena hitondra ny fibebahana mihitsy satria ndraindray mibato erao anatsika loatra le fimezana dia tsy ao anatsika tsara le fibebahana. Ka dia miala tsiny amin'ny zetra nieritreritra hoe isy an'izany indray eto. Zay nareo dia efa mesady. Ny Timoty 2:4 raisitsika amin'ny 1 hatramin'ny 5. Ny anaran'i Jesosy. Eo anatrehan'Andriamanitra sy Kristy Jesosy izay tsara ny velona sy ny maty, ary noho ny amin'ny fisehoany sy ny fanjakany no ananarako anao mafy. Mitory ny teny, mahazo toa na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, mandrese lahatra, mampirisia, mananara mafy amin'ny faharipo sy ny fampianarana rehetra, fa ho avy ny andro izay tsy azakany olona amin'ny fampianarana tsy misy kilema, fa angedidy sofina izy dia hamorom-pampianatra ho azy araka ny filany, ka mpiala ny sofiny amin'ny teny marina tokoa izy ka hivily amin'ny anganoangano. Fa ianao kosa mahonona tena amin'ny zavatra rehetra, miareta fahoriana, ataovy ny asan'ny evangelista, tanterao ny fanomponao. Amen. Tsy toizako ny toyany. Raha vao manao ny toyana masy dia ohatrany misy olona maty zany ny fetreretan'ny olona azy hoe any amin'ny fahoriana ny fanaovana an'izany. Fa azavaiko tsara aminao fa tsy any amin'ny fahoriana mihitsy ny fanaovana an'ity teny ity. Fa amin'ny fotoana tahaka an'izao ho an'ny olona velona mihitsy
ho an'ny olona mbola anatin'ny hery sy ny tanjaka mihitsy a ho an'ny olona mbola tena tenan'andriamanitra anao fanompona mihitsy zany a itetenin'andriamanitra ty satria maninona ozy ianao satria olombelona no miresaka amitsika olombelona no napitany afatra zany hoe ao anatin'ny fahavelomana mihitsy le olona no miteny tsy marary izy a fa izy fotsiny any amponja zany hoe mbola afaka mandahateny izy zany de atany amponja aza de zany lazako anao hoe tsy natao amin'ny olona misy fahoriana ihany ny teny tahaka intony a fa tena natao antsika mbola velona mihitsy misy zavatra maromaro napetraky ny apôstôly Paoly a rehefa amaraparana ny diany teto amin'ity tany ity izy ary miandro ny titim-pitsarana melony any melohana azy na de meloka tamin'ny tsirariny azy ny voalohany tamin'izany de zao ny lazany hoe ny andininy faharoa mitory ny teny mahazo toa na amin'inona ozy na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana mitory ny teny ao anatin'ny 530 andro impiry ny tory teny ianao ao anatin'ny 530 andro latsaka 30 minitra izy zao zany no afatra amen'ny apôstôly atsika mpanompon'andriamanitra rehetra mitory ny teny ozy ianao hoe voanomboka ve ko ny taona ary te efa tapotrako aiza indray ny anomborona an'izany ozy ianao hoe efa be ny vita tamin'izany fa nakasitran'andriamanitra ve tena napakatra ny olona ho any amin'ny fahazavana ve tena nitondra ny olona ho fampirenana finoana ve de mitory ny teny io zay na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana mahazo to ndraindray lasa asa servisy isa ohatrany hoe tsy maintsy atao zany ny fitoriteny ataon'ny olona indraindray hoe tsy maintsy atao e fa azafady indrindra raha miteny hoe ay tory tena saina toriny itsy hoe tsy maintsy atao fa tena tokony ho atao satria ny soratra masina mampirisy an'izany ary zany ny tsy maintsy hibebahantsika androany satria ay tsika ty tsy natao hiainy fotsiny fa natao aninona koa natao hitory ka zeny mena maimaimpona ozy de maninona zara maimaimpona efa ny zara ve isika sa meomeo lava oatra ny saka tsy mety afa-po efa ny zara ve isika de hoy izy hoe mahazo to na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana ndraindray tsika mijery ny toe-piainatsika sy ny zava-misy eo amintsika dia zay le hoe amin'ny fotoana sy tsy amin'ny fotoana zany hoe rehefa sitrapotsika dia mandeha tsika fa rehefa tsy sitrapotsika dia mijanona sika fa ny soratra masina mampirisika fa na sitraponao na tsy sitraponao dia ataovy zay le amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana ndraindray rehefa mpanampanan-karena no mila atsika dia miazakazaka sika fa rehefa olona somary sahirakirana dia mahita raharaha atao zay le tsy amin'ny fotoana na amin'ny fotoana rehefa olona mamenamena maso dia manao tsika nisy fotoana andriamantena no asan'andriamanitra dia tangorona be ny mpiandry be dia be tamin'izany fa rehefa hita fa somary sahirakirana ny olona dia niena an-dalana ny mpiandry niena an-dalana neny atsikelikely teny tsy fantatro hoe tsy mahatolotolotra ve sa maninona tsy fantatro ohatra ny tadiavintsika sady ny tambono azyntsika amin'izao fahavelomantsika izao fa raha nitoizantsika ny tantara ay tsy teto mihitsy nazahoana ny valina dia nitoizan'ny apôstôly zany mandrese lahatra asaina maninao antsika mandresy lahatra mamporsy mananara mafy amafisiny tsara mananara mafy misy olona tsy azo nanatra moramora anandray azy ohatrany hoe izy aveloany rangafa io fa tena efa tsisy hevitra tsony io efa lasa ny devoly azy io fa mananara mafy
ho soratra masina. Ary raha olona ndraindray somary atahorantsika ilay olona dia tsy samytenysika menamena maso azy sika dia mandefidefitra eo anatrehantsika tsy voatory ho filazany tsara fa mijery tavan'olona. Raha ianao izay mibebandro any fa ny fitoriteny tsy azo ijerevana tavan'olona, ny asan'Andriamanitra tsy azo ijerevana sarangan'olona. Raha ianao ilay mifidifidy olona iasana, mifidifidy olona toriteny, mibebandro any fa mbola fotoana fibebahana zao. Dia toy izany apôstôly mananara mafy amin'ny fahampo sy ny fampianarana rehetra fa ho avy ny andro zay tsy azakany olona fampianarana tsy misy kilema, fampianarana tsy misy kilema, fampianarana tsy misy tsiny, fampianarana tsy mamitaka. Tsy zakany olona ny teny torinao kanefa fampianarana tsy misy kilema zany, fampianarana tsy mamitaka zany, fa saingy amboamboarina satria misy tombontsy manokana tadiavin'ny olona ao. Dia nitohizany hoe angididy sofina ny olona ka hamory mpampianatra ho azy araka ny filany, dia ampiala ny sofiny amin'ny teny marina tokoa izy ka hivily amin'ny angano. Ary ty andininy fahadimy ty, fa ianao kosa miara-manono ntsika rehetra mahonona tena amin'ny zavatra rehetra. Ao anatin'ny asan'Andriamanitra zany ny takian'Andriamanitra ahony tena amin'ny zavatra rehetra isika. Ino natao hoe mahony tena amin'ny zavatra rehetra? Ny atao hoe mahony tena dia ny fahatsapatsika fa ampy zay, tsy azo atao tafahoatra. Dia ny fahatsapatsika zay tsy azo atao tafahoatra zay no milaza fa tokony ahony tena amin'izay isika. Sanatrian'izany ve rehefa tapitra ny amorombe folo vita ny tenin'ny dada dia andeha isika dia efa miandry atsika ihany ny mafapana ohatra. Sanatrian'izany mialatsy ohatra lasa nampimendre ilay izy, satria ny olona efa miandry any an-tanàna lasa mijanona elany tsy atomboko ty raha tsy tonga ianao dia ozy ianao manahirana amin'ny fianakaviana, aleo tokoa izy kely ihany aloha, fa aninona rehefa beo hibebaka rehefa avy eo. Ny atao hoe mahony tena zany dia fahaizanao mametratra amin'ny farany hoe zay ny izy, fa raha mihoatra amin'izay mahafaty. Ka izay le fahonona tena izay nisan'ny sarotra indrindra amin'ny olona rehetra. Ary io no nahatonga ny apôstôly aza hoe mba hatianao ny tsara ozy fa ninona ihany ny vitako, ny ratsy izay tsy sitraky ny foky. Efa tsy sitraky ny foky fa no izaho tsy mahony tena dia vitako ihany. Izy amony te hijangajanga tsony amin'izao fotoana izao, fa saingy tsy mahony tena, efa fatan'izao fa ratsy zany. Dia ny olona tsy fahonona tena dia voasarika amin'izany ihany izy. Dia hoy ny apôstôly Petera, raha misy efa afaka tamin'izany zavatra izany ka voasarinkitra zany indray dia ny efa ran'izany olo zany ratsy noho ny teo aloha. Hitanao voky ny tsy fibebahana zany dia ratsy noho ny teo aloha. Ny kolikoly dia isan'ny tsy ahonona tena mihitsy izy io, mezaky mampirina tanana ihany ny kristianina, mezaky mametraka ny tanany aposiany ny kristianina, fa rehefa raviravezan'ny olona le mangamanga be na le mavomavo be na le menamena kely dia mivotsitra ihany le tanany efa mipirina. Tsy mahony tena zany. Ary io tsy mifidy mihitsy tsy mifidy mihitsy io, niza niza, satria misoratra masina hoe ny fitiavam-bola dia takona le amin'ny maha-kristianina, takona satria mialokaloka anatin'izany hoe ny fitiavam-bola, ny vola no zatry ny fiainana, ny vola ny maharanga. Dia inona ny mahavehivavy? Ny fandaniam-bola. Dia miezaka manao zany mihitsy ny olona, ary dia takona mihitsy ny maha-kristianina. Afenina ihany fa hitan'ny olona, ary raha tsy hitan'ny olona aza hitan'Andriamanitra.
tsy maintsy hibebaka ny amin'izany ianao androany ara-panangatanana ary azy zay hoe izany nandray tsolotra ho maly ariva dia angamba tsy isy anangana eto fa aloha mibebaka rehefa avy eo zay le fahonona teny zay le takian'Andriamanitra amintsika zay mahonona tena amin'ny zavatra rehetra zay ny anankiray ny faharoa miareta fahoriana i miaritra fahoriana ny isany anankiray sarotra indrindrandrindra raha mampitany fiainantsika amin'ny afo sika raha mampitany zava-misy eo amin'ny tenantsika amin'ny afo sika dia sarotra miaritra fahoriana fa miezaka mafy ny atratra na amin'izay tanjona farany ambony mba ialana amin'izany fahoriana zany nefa asan'ny apôstôly eretany zany ary raha mbola tsy niaritra n'izany rehefa natao hoe fahoriana dia ny fialana amin'ny zavatra mahazatra za zao boboboka kafe taloha ary ny atsy mbo misy lerana io fa na misy 5 aza amin'ny lahatra eo dia isotroko ray kopiavy ireo 20 taona lasa zay dia haiko mihitsy mampitany hoe ty tsaratsara hitsy mahatsatsatsatso hitso zao hitsy mahitimaity loatra hitsy ngamba sy ny zavatra hafa haiko mampitany zany fa hoy zay hoe hamono ahy ty ndray andro any aloaloha ajahatro kely dia niala tamin'io a 20 taona tsy teherika zany kafe zany mihitsy fa taterina noho ny fahasalamako aza mena reo aloha dia sotro kely ihany fa eniko teto mantsy ny lazay ny ray aman-dreny hoe misotro kafe kely ihany fa tsy asiana siramamy dia ny sotro kely ihany fa tsy taka le taloha hoe misy 5 lahatra eo dia misotro dia nahony tena tamin'izay kely ihany zay dia nataoko isan-kerinandro ndray zany taty aoriana ary efa mieritreritra indray aho zany zao tsy ho isan-kerinandro tso fa efa karazana efa mahonony tena ihany ary efa hitako hoe ao tsara ihany io dia ianao moa zany rehefa ao tsara ihany dia ohatran'ny fanafody rehetra io ianao ve rehefa marady dia mihinana fanafody dia rehefa sitrana dia mbola hihinana fanafody ihany mahony tena misy raha matoa zay izy tena kosoa ary le matavy mihitsy tsy asiana fangarony fa ny fitrohana ny tavy kosoa izy anao tsy antsina amin'io angeo any lalandrivotra ao minono izy amin'io tavy kosoa io petra tsara o karangaha so dia maty amin'io ny afaranao mihinana maty tsy mihinana maty dia ny hinana dia ny hinana dia ny hinana na inona tokoa reny olo reny natao hoe maty ny tendany tsy nahony tena tompoko tsy nahony tena hay mitorany amin'ny fahafatesany tsy fahonona teny ity mibeba ianao rainao zay androany andao mba hahony tena amin'ny zavatra rehetra misy zavatra tsy akasitrahan'Andriamanitra fa tianao satria tsy mahony tena ianao ohatra mbola tsy ampy foana ohatra mbola tsy ampy foana ohatra mbola tsy ampy foana ny mpisotro toka manao an'io mahita namana izy dia ndao isotro kely dia mahita namana izy ohatra n'izany koa tsika indraindray na misy vola na tsisy vola dia mamo satria tsy mahony tena ndraindray rehefa tsy misotro tsony mamo azy voataninanandro dia mamo azy tsy mahony tena inona zavatra mahamamo anao zao tondranao any fibebahana zany rehetrarehetra zany dia hoy izy hoe ataovy ny asan'ny evanjelista asan'inona hony evanjelista ataovy
tanterao ny fanomponao ay nateraka anao fanompony tsika rehetrarehetra ty fa tsy nateraka otompona ny olona otompony zany matsy dia maniraka ataovy ty ataovy ry ataovy ty ataovy ry ataovy ry fa nateraka hanompo sika inona zao ny fanompona efa vitatsika asaina mitoriteny tsy may a asaina mivavaka tsy may a nefa raha inan-kanina izy ny voalohany ka sady tsy ahitoriteny tsy hivavaka kosa ve tsy maty antoka raha sady tsy ahinan-kanina koa ary zay tsy ampianarina mora hay tompoko fa zay ampianarina tsisy miditra amin'ny loha mihitsy taky ianao hibebaka zany androany tanterao ny fanomponao azadiny fa ny apôstôly tao anatin'ny fahatanorana nanoratra an'izao taratasy zao tsy ny oatra ny 30 taona akory ny taonany nefa nahavita be tamin'izany fanompony zany tsika zany 30 taona zany mbola rovinanao antitra impiro tanora fa eto ny apôstôly 20 taona 20 taona nano ny asa fanompona 30 taona veranga dia vita sady ny asany ianao zao 4 taona vita ny asan'andran'Andriamanitra azy amin'izao taonany zao dia mandiny tentsika 30 taona nareo matso zay efa mihoatra be an'izany zay efa indroa amin'izany arako inona ny vitatsika amin'ny asa fanompona na andran'Andriamanitra atsika velona mba inana vetsika sa inana mba ho velona takin'Andriamanitra zany amin'ity ary atao fanambo zany rehefa mahazo ny taona vaovao atsika isy teny ve hanompanao amin'izay a Jesosy fa mivelominao ozy dada tamin'ny lahady hoe rehefa Jesosy miantsa hoe any amin'ny biraonao matory dia miomaninareo asa raha mbo mivavaka nareo hoe aza vela atory eny amin'ny birao Jesosy dada fa aloha izy mba ny an-trano fa isarany raha vao matory any izy dia miomaninareo raha ianao zay rehetrarehetra voatonga izay a andehantsika hitoraka amin'Andriamanitra azo atao eo an'ny anina zany ianina mipetraka tsara ny an-tranony izy ianina zao mandindizy ny arabe fa ataovy eo anao zany a mahatonao tonga eto ny fokorimpamonjy mangetaentanao 700 nataotsika dia hitondrantsika amin'ny fibebahana zany rehetrarehetra zany raha nakasika anao ny andininy voalohany sy ny andininy fahaefatra eo am-pitsanganana andininy fahaefatra no ataotsika 700. mibebaka isika rehetra rehefa tsapanao hoe mbola ao anatin'izany a Jesosy na dia minitra vitsy aza dia hivalina tanteraka ty taona ity
Aratsapanao koa fa misy olona ao anatin'ny fianakaviana ao anatin'ny ankonanao mbola miaina amin'izany zavatra voatanisany soratra masina zany. Anjaranao koa no mitondra azy amin'ity androany ity. Aoka matanjaka hitondra ny fahalemen'ny hafa ihany koa. Sotra Jesosy io. Nambara taminay zany. Afatry ny apôstôly zany. Zay tao anatin'ny fahatanondrana tokoa. Ny rahanao ampianatra. Hitory ny teninao. Anao ny asan'ny evanjelista. Hiaritra fahoriana. Ahony tena amin'ny zavatra rehetra. Zany rehetrarehetra zany. Dia maro aminay Jesosy mbola tsy nahatandrina an'izany. Voatandrina amin'ny ampahany ihany. Fa voasaringotry zany ihany zay indraindray satria mijery olona zay. Fidifidy olona zay. Misaotra anao zay satria tianay ianao. Ary tianalanay amin'izany fahotana marobe zany ianao Jesosy. Tsy mba nahavita ny asa fitoriana filazantsara. Nandrahanao anay zay. Farananao ary zay. Zay tiana ihany nataonay. Fidifidy olona anaovana an'izany zay. Ka dia ny ampahanza amin'nandranao anay ihany mba vitanay Jesosy. Tsy mba mamiaritra fahoriana zay Jesosy. Fony eto anatrehanao zay. Fa ny fahoriana ao anay dia tsy fahazahoanay tombo manokana ho an'ny tenanay. Fa tsy hainay ny miaritra an'izany. Tsy mba natateraka ny asa fanompony zay Jesosy. Ary tsy fantatray akory ny asa fanompona zay ny antsonao anay. Ary indraindray zay tsy nandrahanao anay akory nataonay. Dia mifony eto anatrehanao Jesosy. Mamela enoka. Mananara mafy amin'ny faharipo sy ny fampiadana rehetra ho soratra masina. Rehefa tsy azonay indray mandeha dia ilozanay. Avelanay eo azy. Latsalatsaina indray azy rehefa vo. Fa mananara mafy ny soratra masina. Tsy mba nanao an'izany zay Jesosy. Mora kivy, mora miverin'ny-dalana, mora tofoka noho ny adalan'ny olona zay. Dia tsy mananatra azy mafy araka ny soratra masina. Fony eto anatrehanao zay ry Tompo. Mba mindraha fo aminay. Mamelany elokay. Ho avy zao ny taona 2024. Hanonitra zay tsy vitanay teo anatrehanao zay. Anatateraka ny asa zay nandrahanao anay zay. Fa mangataka famindram-po zay Jesosy. Mba hahafanay manatanteraka izany. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Amen. Petraka isika rehetra. Sotran'Andriamanitra lehibetsika raha mbola afaka miona ihany koa amin'izao alindalina sy omanantsika ihany koa ny fandraisana ny taona vaovao zao. 5 sy 3 andro zay ny lasa na 12 volana na 8760 heures na ihany koa 525 000 minutes na 31 millions secondes no nomenantsika nandritry ny herintaona amin'ny fitoriana ny filazantsara. Zay nandeha nakaty teo sabo tamin'ny 7 sasany teo. Dia marina mihitsy ny tenin'ny pasteur Mahefa teo. Feno olona mamo eraky ny lalana. Intelo zay saika nandona olona nakaty. Nalahelo mihitsy ny foko anaty fiara. Tena mbola be dia be Jesosy ny ondrovery. Anatin'ny krismasy mba mandeha ny hira-pivavahana. Fa rehefa mbiandray taom-baovao tena tsisy matsiaro an'izany mihitsy ny olona miandry fotsiny ho avy ny taom-baovao. Ao anatin'izany mihitsy ny tompo ny antso teo tamin'ny alalan'ny toroteny teo hoe mananara mafy izy mitoriny filazantsara. Tsy tsapany olona marina ny alalan'izany hoe 31 millions secondes no menanao nandritra ny taona anankiray. Manisy io fotoana io fa amin'ny fotoana anankiray alalanao sy natsapanao ny asarobidiny zany hoe fotoana ray zany. Zay efa nahita olona ny alainy teo ambany masoko mihitsy dia tsapako ny asarobidiny hoe zay ny fotoana nahitako an'ilay olona farany. Dia tsy azonao averina tsony fa satrinao foana ny eritreretra hoe satroko Jesosy nakamamy an'ilay fotoana nionanay farany. Raha fantatro fa iny nionako tamin'ny farany tena anao zay ho afako ray manontolo aho. Dia olona lehilahy anankiray tamin'ny mamany hoe andeha hivavaka amin'ny mamany lanja baiboly. Mandehana faty ihany koa dia aza miveriny etsony mandreraka mivavaka foana. Dia lasa ny mamany nandeha tantara tena misy zany.
tany mamany a tapaka lalan-drà tany am-piangonana mifatiny sisa nentina niverina tao an-trano na nenina mihitsy le rahalahy ny teny an'izay hoe aza miverina eto intsony tsy miverina tsony mama nofony sisa niverina fanofanahany a lasan'i Jesosy rehefa avy nitarika fifadikanina zay tamin'ny sabotsy sorana ny tompony resaka makasika amin'ny hoe ibema de lehilahy anankiray tsy mety manao raharaha tsy tambazana vola na eno an'izay taony akamaroantsika tonga ny alatsinainy takariva mifampizara de nisy raha matotonga tao amiko tao amin'ny birao de niditra izy efa somary sabo teo amin'ny fitopolo taona de rehefa niditra izy de zao nataony hoe marina ny teninao pastera sady nangano ina ho any eny marina za pastera nananjanaka tovy amin'ny tantarainao mihitsy izy fa ny anao a tantara ho an'ny zazakely fa ny a tena niatra tamiko latokana ny zanako a de vavy anankiroa de lehilahy tokana kio pastera mamolava izy io de zaho izy mivarotra voninkazo ny asako a de rehefa andeha hivarotra voninkazo a de tsy manana olona hibata de izy no asaiko bata voninkazo isaka ny mibata an'io izy pastera de tsy maintsy omena vola foana za lo me vola e tsy bata raha tsy mena vola de nomeko vola foana izy pastera nandritra ny fotoana ny batana an'io a na de zanako ary nefa izy nge ny velomiko ao an-trano e raha iandro izy satria mécanicien ny asany a de rehefa nanao mécanicien tao izy tsy fantatra de nenjeran'ny tomobile rehefa nenjeran'ny tomobile izy pastera de rapa ny tarehany a de tao amin'ny tratrany tokoa terin'lay inona moa lay tomobile iny nandritry ny telo volana pastera no nitsabo an'io zanako io mandra-patonga ny fetrandro farany zay tsy nafahako nitsabo azy tsony de niala nenina mafy a nandany vola satria tiako ny zanako pastera de hitanao ny tranoko manana trano ao be sarety a de zao satria le trano izy izy pastera tsy nanambola nitsony a de nataoko antoka tamin'le mpanofa trano hoe raha mety rehanao a marary mafy ny zanako mila atao scanera mila atao rehetrarehetra fa zao a tsy maninona ity ny taratasy ny trano a de ameo vola mba hitsaboky ny zanako ko mena inona moa filazany zany kitapilatsaka amin'ny fiteny an'izany de nalain'le olona mandraky tiany androany pastera tsy azoko tsony ny tranoko a ny zanako nefa maty tao arinan'izay sady maty ny zanako a tsy azoko ny tranoko a za koa pastera tsy manana fivelomana intsony afa-tsy io tranoko io a no mba nataony vadiko tavela ao a ivelomako a mandra-piala amin'ny fofonaiko za zany zao pastera mitondra teny zany tantara zany tantaraiko anatina 2 minitra fa foy ny fotoana fa efa angamba ho adiny ray latsaka le raha matony tantaran'izay fotsiny hitomany tao amin'ny birao to nalahelo any eritreritra n'izany hoe misy zanaka tena tsy malala raha aman-dreny mihitsy tsy mahatsiaro hoe io raha aman-dreny io misasatra tena fofotra mihitsy amin'ny ahafahana mamelona azy tena malahelo ary mino fa inareo raha aman-dreny malala tsara ny atao hoe fitiavany zanaka izy a araka ny voalazy karaha maikomeko vola foana rehefa manao zavatra fa za kosa pastera rehefa nitsabo azy a tsy nampaninana namitiko hatramin'ny fananako ary a tsy mba nakako izy nahariary a hosolony zany satria maninona satria tiako ny zanako satria maninona hoe tiany ny zanany tsika koa ryavana de tahaka an'izany teo anatrehan'i Jesosy tiantsika de tsy mba nakantambony tamin'ny namonjeminanao ny antona teo ambony azy fijaliana ao anatina ora adiny enina amin'ny hafanana 30 degré tsy mora ny miaritra an'izany mamay miaritra zany de tiana mafy ny toroteny teo hoe asa na ho taona ny fanangonana na ataona ny fitoriana ny taona vaovao ty fa tena tokony anao maximum itsika hitory a ny filazantsara hitory a ny filazantsara tena tokony anokana fotoantsika rahalahy anambarany fahamarinana amin'ny fahasahina satria tena mbola be ny olona zay very any ambadika any raha mantany ianao hoe inona kay pastera ny mahatonga ny asa fitoriana ndraindray a tsy mandeha araky ny tokony ho izy ny mahatonga ny asa fitoriana ndraindray tsy mandeha araky ny tokony ho izy raha lasirana bavy a de ny zavatra misy aty am-piangonana tena varina maninona ary tsika raha fantatrareo mba miteny any varina maninona ary tsika matenena mafy e varina maninona tsika teneny mafy varina miady varina mifanenjika varina fanaratsika ao anatin'izany
zany a ny antony bebatsika sy fonatsika ny am'ty androany aty tena varinany am'izany fotsinysika ny amin'ny fiainana lasa ny adversaire tsika tsy lay devolontsony fa lasa le namany eo akaikeo a zay sisany ataotsika lasa varina fotsinysika mijery ny tsara ny namantsika amin'ny fiainana ny taona 1924 a tena angatatsika eo anatren'Andriamanitra mba hamindra fo izy ahafatsika mitory a ny filazany tsara am'ireo ambony sisa rehetrarehetra nyreo mba isy a ho voavonjy ihany a reo namantsika mba tsy ho hiapanga fotsiny mba tsy ho variana fotsiny tsika mifanendry jesy variana koa moa tamin'le raha matotonga tao amiko tao ambony tao amin'ny radio tao rehefa avy mividy biky sandwitsa avany ambony avany izy nidina teo amiko teo so moa pasteur le biky sandwitsako mba jereo ny ty ozy izy mantsy ana de sady nymenmenina be teo le raha mato de manino marina ozy nansandranao raha tsy ngezano ity izy mantsy ana de ohatrany taitra ihany aloha fa le sandra lazany hoe ngezano ity a tsy nampanina fa le izy nalazolazo nampimiana hoe ny sandro kosa aloha tsy malazolazo iny tany an-tsaiko tany de hitanao lasa tsika zany ny afarana lasa varina zay ny zavatra misy malahelo ao anatin'ny opération zay atao de lasa ny asan'Andriamanitra marina le teo lasa tsy amin'ny fitiavana intsony fa miteraka inona le izy a fatafitohinana ho an'ny hafa de zany ny antony bebatsika sy fonatsika mandrakariva eo anatrehan'Andriamanitra io olona mipetraka eo akaikinao io rahalahy mety manao costara tsara izy androany tena mety hitanao izy fa manana zavatra mety mampalahelo azy izy na mamesatra azy izy amin'ny fiainana mba jereo ngeny eo akaikinao mitodikely ianao akaikinao de jereo izy hitanao ndraso kely aloha tsy ny tena imezo izy a sa mampimenga mijery leo akaikinareo ny atonga ny olona ty ampiangonana de aka fampaherezana marina sa tsy marina fa ny akamarotsika rehefa avy mivavaka tena de tonga ohatrany visaka mihitsy avy mivavaka de nany ohatrany ragaga fa nga mandreraka be nareo le mandeha mivavaka lasa ohatrany mandreraka zao ny mivavaka fa tsy lasa mahafinaritra ny olona intsony ina ny antony a vokatra zany de ozy le raha mato hoe nilaza tamiko an'izay hoe zanany matiny teneniko anao zay za paster ao amin'ny sampana misy anay tsara iny olo hoe mitororory sy mianahana ozy paster fa hoana satria le raha matoy zany rehefa misy fotoana mipetrapetraka de lasa sainany am'le zanany foana izy ohatrany te fampahery aminareo rahalahy hoe aza tsara ina tsony ny namatsika manomboko zao a mety misy zavatra mamesatra azy rahalahy ny atrano any a tongeto izy ivavaka hitady an'Andriamanitra ampy zay ny fifampitsaratsika ampy zay ny fifanenjehatsika ampy mihitsy zay aloha ny devolo mpitehana sy ravaina fa matoy izy mba tongeto hitady iny izy zay fampahirezana izy amory olona rehefa nanangany Jesosy de amory am'izay izy zao anavaka ny azy tsy ny azy izy fa ny aparany eny izy andro mahory am'izay mba zavatra mampahery azy rahalahy maherezy anao fa fantatry ny tompony fa Jesosy ary raha tonga le vehivavy avany a andeha atsaka fantany nge fa mpivaritena iny izy fa izy tsy ny teny hoe tonga avaizy ianao zany mpivaritena am'ty maraindrainy ty na am'ty atoatoandro ty tsy mba nitsara azy izy fa omeorano azy izy hositoko hitanao nitady fifandraisana am'le olona izy tsy nitsara azy avy atrany izy raha nanao fifadikanana tamin'ny fiangonana anankiray zay de nisy olona maromaro tsy tafidry zavatra nisy tao amin'ny FPVM zany de nanatona amin'ny pasteur hery lala le olona maromaro fa ahoana nareo tsy tafidry de ozy izy le anankiray tsy navelany dekona nidry zay fa maninona ko zay hono manao pataloha de tsy mahazo midry fifadikana io a fa tsy fondavaka lady de ozy le ranga anankiray kibridana zany nareo niditra ao an-trano raha izany ozy izy eo anatin'ny fiangonana de zay nanambitamby azy midira ranabavy a fa ny tompo tsy avy antso marina fa ny mpanota ibebaka rehefa ao izy mandre ny tenin'Andriamanitra tratra ny kasika Andriamanitra miova am'izay ny toepony sy ny toetsainy ny fanahan'Andriamanitra rery ihany no afaka mandresy lahatra ny olona hiala mifaratsina tsy mifampitsara intsonysika fa teny fanoana de ifampitantanytsika ampy zay ny andro lasa nandehanana tamin'ny fifampitsarana tsika rehetra miaramika mihitsy ampy zay ny fifampitsarana ampy zay fanendrikendrehana ampy zay samba manana ny anjara andraiky tsika ny anjaranao tsy anjarako ataoko ny ana de ny anao ataovy samy mamita ny anjaratsikitsika ampy zay a ny andro lasa andao hitodika eo anatrehan'Andriamanitra itsika fantatrao tsara hoe samy manana ny adiny a ny tsiraray avy ozy le pasteur tany Manoro zay tratran'ny olona le vehivavy anankiray nangalatra koa fitsaram-bahoaka andao vonoina tantarany ainako zany tany Manoro de tonga pasteur oka izy aza vonoina de narovany ianao ko pasteur mbola miararo sady efa nangalary ny volany nangalariny akoho de tonga tao an-trano am'izay pasteur nitomany io pasteur io mbola any izy de nantany izy rahalahy ina ho amin'ny mampitomany anao an'izany pasteur zaho izy tsy niaro an'le ramatoa noho ny amialatra nataony
fa mamanay a nyloza amin'ny papanay dia tsisy namely zay a dia misy fotoana zay idiny mamanay ohatrany dia lasa mamanay mangalatra koany a dia iny ny hoaninay isan'andro tsy noho ny amin'ny akoho nangalariny ny pastera nyrevako azy fa fantatra tokony ho fantarina aloha hosazina izy a fa tsy mendrika ny andeha hovonona satria fantarytsika tsara fa na atao anarenana zavatra tsy mety a ny ao amin'ny fiangonana zay tsara ny toeponao pastera fa tsy izy tsy nanota nge osy pastera tamin'ny fiainana fa andao arenina ary zahantra ny olo ohatran'ireny pastera tokony ho arenina tsy tsara be rahalahy zany toeponao zany ny fitiavana manarina fahotana maro ny fitiavana manarina fahotana maro todika eo anatrany Jesosy tsika fa fofony fotoanantsika ny andin'ny fahefatra hoe olao ny fahotako raha kekizinao tsy misy adalako zay tsy afaka ao mpoko hitsangantsika andin'ny fahefatra amin'le hira teo dia amarana ny anjarako misaotra indrindra Jehovah Andriamanitra rainy amin'ty alina mbola afana miantoraka eo anatrehanao ty tsapanay tokoa fa lany andro mifampitsara zay indraindray lany andro koa zay nijery ny fiainany hafa Jesosy tsy fantatra inge zay zavatra mety mampahory azy reny natao amory anie zay natao hitory anambara ny vaovao mahafaly fa raha nanangany ianao dia anangona indray ny olonao ao amin'izany toerany zany fa ny zavatra azo antoka aloha na ho taona ninona na ho taona ninona ny taona 1924 dia efa atombotra ny fiavianao malahelo ihany ankeny fo Jesosy mahita olona maromamo eraky ny arabe amin'ny lalana mandeha makaty Jesosy teo raha misy miady eo voan'ny arabe tena miady samy vehivavy io Jesosy mifandritaka eo amin'ny arabe dia ohatra manontany tena hoe zay veny tsy mitory sa ny olona mihitsy koa mbola tsy mandray ny filazany tsara dia malahelo ianao Jesosy raha misy olona zato ety ambonin'ny tany angamba 10 sa atao hoe 5 no tena mba mahatsiary hitodika aminao sambatra reto olo reto androany fa ny fanamasinao no nitaona azy eo naminao amin'izao alindalina zao Jesosy mba hiantoraka aminao angataka ny famindramponao Jesosy fa famindramponao ngeny mbola nalatsaka ny orana tamin'ity taona ty tsy noho ny fahendrenay na ny fahaizanay zany ny famindramponao koa mbola natafajoro anay androany eto amin'ity toerany ty ary ny famindramponao ny mbola afahanay miheno ny afatra avy amin'ray aman-dreninay ny amin'izao androany zao koa dia mamindra-fo aminay ny amin'izay mety ho fifampitsaratsaranay tato anatin'ny fiangonana Jesosy io tena mahazo vany io Jesosy indraindray anie malahelo mihitsy ny fo mety ho zavatra tena natao marina le izy fa ny tena marina tokony ho areniny zay raha tsy netiny nataonay fa misy koa mety hoe tsy nataon'le olona fa nilazainy ny vavanay zany ka mety andratra azy any ka tsy miditra ampiangonana ny olona tsy noho ny amin'ny devoly fa noho ny aminay mpanomponao raha tokony hitarika magy ny kitana eo amin'i Jesosy zay kosa lasa kitana maizina ka tsy hitan'ny olona ny lalakombany Jesosy mamindra fo aminay fiangonana androany mamindra fo satria mangetaeta ho ianao teo ambony azy fijaliana mangetaeta fanahovonjena nge ianao Jesosy mbola maro ny olona very any anaty ala maro any na eto Antananarivo raha Jesosy raha vao mivoaka nyty toeram-piangonana ity zay feno mibara Jesosy rendretrarehetra eny adidinay no mitory araky ny tenin'ny pasteur teo mitorio ny soratra masina na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana ampy zay ny fifampitsaratsarana
teto anatin'ny fiangonana Jesosy ampy zay ny fifanaratsiana Jesosy ibanjina ny asanao zay dia ny ameny lanitra Jesosy itory amina manay fa velona Jesosy mahery Jesosy ary mahavonjy ny anaranao mahery misaotra indrindra Jesosy tapitra amin'ity taona ity koa zany fahadalana sy tsy fahamendrehan'izay fa ampy zay samimika hoe ampy zay amin'ny anaran'i Jesosy ampy zay ny fahadalana ampy zay fitsaratsarana ampy zay ny fimamona ampy zay Jesosy ampy zay tsy amerina n'izany tsony zay fa misy namanay tena maratra noho ny amin'izany Jesosy ampy zay raha zanaka zay hianatra no ray aman-dreny amin'izay zay Jesosy ray aman-dreninay tena mifotsy volo mihitsy mananatra sy manintsy anay ny fahoriana dia ny mandray ny adinay Jesosy mahafotsy volo ary mahafaty azy aingana mihitsy zany ka raha misy tanora tonga eto Jesosy raha misy zanaka tonga eto androany hianatra no ray aman-dreny izy fa ny masoko nefa nahita rehefa maty le rem-pianakaviana fa io lehilahy nandroaka ny mamany mihitsy no nitomany fona mama miverena mama amindra fo amiko mama fa nyteniny ny avany hoe tsy afaka miverina tsony le tsy izy efa zay ny aminy fa kay maharary nisy tsy natao tamin'ny fotoana tokony hanaovana azy fa rehefa tsy eo tsony ny olona ray tsy azona hiatao itsony zany dia mbola tsy tarany anio dia efa nisy soa zay araky ny tena hoe ny ahafantarana fa mpianatra ianareo dia raha mifankatio ianao misaotra indrindra Jesosy engany mba hifandray tanana sy hifankatia ny mpino amory olona ho any an-danitra misaotra tompo dia raha iny mandrak'izay ny anaranao masina misaotra raha eo amenao ka ny foko sy ny fona iara itempo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina amen tao ifankaty miarahabantsika rehetra tratrany farany taona nanaraka tsara ny radio hatramin'izao dia misaotratsika rehetrarehetra nandray anjara tamin'izany fampibebahana izany samy ten'Andriamanitra ary mba samy mbola ho ela velona amin'ny taona 2024 petraky tsika aloha voalohany indrindra aloha rehefa misy ny fampiarabana rehefa avy eo dia voalaza fa misy aretina findra fa rahan'izay malaky dia malaky mihitsy na mifandray tanana zany na mifanao bizo ka dia apetraka amintsika rehetra fa dia tsy misy mifandray tanana mihitsiny mandritra an'izao taom-baovao zao fa dia kopa tanana ihany no atao dia samy mialitsika paikanora ataontsika nira fa 8 sy 7 satria tezitra
amintsika Andriamanitra. Mbola mitomany foana ary mbola bongo foana ny masoko mieritreritra ny fahatezerany fa mely ny maditra rehetra hoany izy. Jehovah ray maharopo zay tisy mamindra foa mba menono ny atako ka mamindra foa amiko. Taontsika izany ery amizay izika manisa folo sika dia higadona ny taona 10, 9, 8, 7, 9, 10, 4, 3, 2, 1, 0 teka ho any Jesosy. Arabaina daholo satrany taona arabaina tsy maty fo amanaina ary fitiavan'Andriamanitra antsika izany. Efa nilaza taminareo teo fa tezitra amintsika Andriamanitra. Enonareo zanaka rehetrarehetra any ampitan-dranomasina zany, ny any Frantsa, ny any Belzika, any Allemagne, any Chine, ianareo rehetrarehetra, any Seychelles, Comore, La Réunion, Maurice, sy ny vondrom-bavaka maro be manerana an'izao tontolo izao. Efa niteny Jesosy tamin'ny voalohany, nametraka ny
fitsarana mba hitsarako anareo rehetrarehetra mba handinianareo mianakavy tena tsirairay avy isam-batan'olona sotranareo ho isy fa betsaka tokoa ny niova fo betsaka tokoa ny tena ny fona nanao didy ho anareo aho hamindra fo aminareo tamin'izay fotoana izay dia tamin'ny erotaona izy lazantsika hoe izao ary raha namindra fo taminareo ary dia izao dia tsika nanganana ny rava betsaka koa no nahazo fisaorana fa tena ny asa tena nandefitra tena namela eloka tena ny fona mba isin'ny fifankatiavana mba tsy isin'ny tsony ny ady ao an-trano ao na nytokantrano izay nikorotana ka betsaka tokoa ro nanangana ny rava isaorana anareo zany tsy hanadino anareo Jesosy hamaly fitianareo fa efa ny maro be kosa nefany tsy nakatoany zany leveriny fa teniteny foana izay nalefany any amin'ny vavadada tsy azo ny teny fa naho i Jesosy ka raha maniratsira azy ianareo maniratsira ary fa tsy meno azy ianareo tsy meno tezitra izy na noho ny fahatezerany fa amin'ny taona 2026 dia tsy handefitra tsony izy ny taona 2026 ony taona ny fanandringanana mba hinonareo rehetrarehetrarehetra fa voaranareo ny teniko izy mba hinolono rehetrarehetra fa tsy mizahatavan'olona ny teniko dia ataoko hitanareo ny fahatezerako amin'ity taona 2026 ity petraka isika fa ho lavany resaka vavaka isika solo tenanao a Jesosy anambarany marina tanamboatranay ianao ny alanenina taminay ianao ianao nylaza hoe zanaka tiana no anarina ary misotranao fa nananatra be dehibe ianao nandefitra tamin'ny fotoana maro fa ianao koa nylaza hoe zanaka tiana ihany no faizina Jesosy ahitan'izany famaizanao zany zay hanatrika an'izany isa-tokantrano hanatrika an'izany olombelona tsirairay avy ny angatahako aminao Jesosy mba toneo ny fonao
ka tsy mahavita ninninny zay raha ny fahatezerana fona no eritreretinay sotra Jesosy ampio aho anambara anazava izay tianao lazaina ny anaranao Jesosy ny angatahako izany amen. Ohatrany antsika mandritra ny taona boky nobolana izay nomeny antsika obolana 7 manontolo ary ery amin'ny andinin'ny farany indrindra no ahitantsika izao teny izao hoe raha misandratra ny ratsy fanaoza dia miera ny vahoaka satria misandratra ny ratsy fanahy miabe dehibe ny ratsy fanahy miera ny vahoaka fa raha rengana kosa izy ny ratsy fanahy dia miamaro ny marina ao a no metrany a ny teniny andringana ny ratsy fanaminy izy mba ho hita tsara fa maro ny marina. Raisitsika trany amin'ny andinin'ny voalohany zany ty hatramin'ny farany. Ny andinin'ny voalohany hoy izy ny ratsy fanahy izy mandositra na dia tsy misy manenjika aza. Zay ny ray. Ny ratsy fanahy mandositra tsoka. Zany hoe ny ratsy fanahy rehetra ninninna endrika zany mitsoka tsy azo anarina, tsy azo tenenina, mafiatoka ary ho lazaneo ho avy a andringa anazy. Zay dia midina indray izy faharo ny andininy 10 zay mampiviliny ny mahitsy ho amin'ny lalan-dratsy dia ho lavo amin'ny lavaka nataony. Ina moa mampivily amin'ny lalan-dratsy zany? Olona mpivavaka zao. Toy sotro toka indray dia lasa doina paraky indray zany zavatra tsy tiany verina indray foka sigara tsy matiafa mihitsy foka rongony atao daholo rehetra zay mamily olona mihitsy hitanao fa mivavaka nanjary nanompo sampy etsetera hoy izy ho lavo amin'ny lavaka nataony. Ianao ihany zany mamono tena, ianao ihany mandevina ny tenanao ilevombelona. 7 ny andininy 7 izay manetsy tadiny manamafy sofina na fivavahana aza honya fa vetavetana. Eny andininy 7 zay
ny mamono sofinesy efa reko zany ny anao zany foana iza moa tsy manao an'izany e makarenina arobaina orbofy e okizay fa leo a aza mivavaka tsonony fa vitavetana aminy zany tsisy dikana ny hidirana ho mpiangonana ary manampisofina aminao izy vitany aminao velomany fianarana velomany diplôma velomany asa mandrara 4,000 efa rany fa efatra 5,10 liona miherina sibera amin'ny miremby ny mpanapaka ratsy fana amin'ny olona reraka ina moa dikan'izany zay mampijaly mpiasa masika mitsapoka manompa mpampiasa mampijaly an'izany rehetrarehetra zany na ianao oatrano le olona efa reraka mbola tsy menao karama roadroasinao anaparanao fahefana rehefa tsy misy an'io any tonga de point fandringanana ny dikan'izany tandreminy kizitina oatrano teo zay manara-maso amin'ny fifoazana teo ane de ny hoe Andriamanitra mandinika efa tamin'ny septambra iza septambra oktobra novambra desambra Andriamanitra mandinika ny dianao atsiniovy ianao de eo am'izay fandringanana tsy fatako 5 ny 7,10 zay tambesara keloka noho ny fandatsahan-draha de andositra hatrany an-davaka aroka tsisy fiazonazy ina ny dikan'izany mpandatsa-dra rehetra mpamon'olona rehetra mpangala-jaza rehetra andositra hatrany amin'ny davaka ho any amin'ny hafobe zany any amin'ny hafobe ary anao mbola misitrika ihany misitrika foana nefa fa may tsy za miteny zany io no nasain'ny hazavaina fa iny ny 9,20 9,20 izay mandeha tsy misy tsiny no voavozy fa izay mivadika ka andeha milalana miolokoloka ho lavo tampoka iny moa zany lalana miolokoloka zany ny mpivadika rehetra zay io ny mpivadika rehetrarehetra raha misy miteny tsy marina zany ny anao ihany ny marina za tsy mino anao
tsy misy zay lazainao lasa miova manompo sampy miompoka lanoro vavaka amin'ny zazavavin-drano eo ho lavo tampoka ora olona fantatro moa zany lavo tampoka zany zavatra roa ihany an'Andriamanitra ny andavony anao tampoka na ny tension na ny arrêt de cœur roa eny any azy io tensionnao sonao mieritreritra hoe ndeha hividy fanafody tension maromaro aho zany raha ohatra ka le lalan-dratsetsina ka raikina ny tananao tsy miteny ny lelanao tsy mandeha ny tongotrao iny mbola azo iny azo tranony iny mbola be dehibe sitrana amin'iny fa raha le tension anao ka ity lalan-draha be amin'ny tendanao ty tapaka tsy misy velona tsonona iray ary ny afantaranao fa ny lalan-dranao ny tapaka bitigikeza be ty ny tapaka mitrony ianao tonga de ay ty zay ny tapaka tonga de lasa iny tsy misy dokotera mahasakana an'izay tsonona ray ary so lazaina ohatra an'izy zany ny arrêt de cœur olona zao miaraka zao miaraka zao na le olona vo iny niara-mivavaka taminao vo niarana andeha teny an-dalana any an-trano mato ny ranona taitra be ianao ny arrêt de cœur zao ny afantaranao azy marary be mifony zay de vita zany na mifonao de vita so averinao fa misangy Andriamanitra zanakatizinao ny faizina ary tena nafay mihitsy izy raha tsy maty ianao misora raha mba fay ndre mandeha fa raha zany ianao maty fahafito ny andininy faharoapolo zay olona matokitokoza de ho tahiny fa izay maimay tahanan-karena de tsy maintsy hoe lohina soratra masina na manao hoe zay maimay tahanan-karena ony mamaty fanotenany amin'ny fahoriana be hoy ny apôstôly Petera izy ihany mamaty fanotenany amin'ny fahoriana be de miamijaly aizy ty vola be ty no atao ay tsy matory amin'ny alina lasa mivavaka amin'ny karan'oro lasa manompo zazavavin-drano tsy maintsy hoe lohana tsy maintsy zany eo tsy maintsy samy mieritreritra andeny fa raika amby roapolo tsy mety raha mizatavan'olona kanefa dia ny amin'ny sompokanina ihany aza hony dia sahan'ny olona hanotana
tandremony mizaha tahavan'olona mpiandry misy ny tena ny teneniny amin'io izay olona metimety ihany ino ny raisiny ino ny vanginy akany vola io rehefa avy eo za mizaha tavan'olona zay tandremo sasany ara-taony hoe raha sendra mahantra ny manatona azy tapitra ny fotoana anao miverena raha-pitso mampatezitra zany ary tsy sangy mihitsy izy am'izay mpiandry manao an'izany andiny 420 zay mandromba raisy reny manao hoe tseloko zany dia namampanimba miteny dada miteny neny ana misotro tseloko zany manao zany daolo n'olona rehetra za raha miady amin'ny vady za raha miady ohatranonay anay zany ina ny idirany dada sy neny am'zany zay raha mijanganjanga manao zany daolo n'olona rehetra izy tsy manaja ray aman-dren'izay na mampanimba na mampamon'olona zero ny ao lavo tampoka ho avy io tension zany eo ary ny arrêt de cœur manira tsira ray aman-dreny reko zany efa reko zany ho hitanao ny anao izy tsy misangy zao ny teny tamiko pastera amon'olona Jesosy tonga dia tafatorombona tena ny tomany na tsy aro ny 5 taona lasa makony pastera ho izy amony mpiandry ahoana ny mpiandry no vononao mpiandry tsy miasa ina moa ny mampiandry azy anarany no amasinina anao ny asako fa tsy manao ny asa kory izy tsy raharaha iny zay miteny efa ao daholo be dehibe mimpiandry eo ny arrêt du cœur ny azy zany ny eo tonga attention vanlazaiko teo raha voatratra ny tension mihitsy ianao ka hoe tsy etsina fotsiny ka raikina ny tananao na tsy miteny ny vavanao na mikaraikina koa ny tongotrao iny mbola azo tsabony iny fa raha ampiasainy aminao le tapaka lalandra ty lalandra be am'ty tentanao ty mitrona misy ny hoe zay tsisy fanafana mihitsy iny fa tonga dia tapaka dia vita ny atso am'izay le mpiandry ary azatsonatsony teny azatsonatsony tam'izay fotoan'izay 5 taona lasa pastera aty amin'ny hôpitaly any aho fa ina ho any aretinao tsy fantatro zay ny fitomboany tsy fantatro tsy hitany dokotera manao nalizy foana izy io fa tsy hitany dokotera ny aretiko amon'olona ho no azy Jesosy ka ianao vita zany
ilay asa na mpanaovan'andriamanitra amin'ity tany ity tsika ne men'andriamanitra asa tsirairay daholo amin'ity tany ity e so verina hoe tongatonga fotsiny aty ianao fa nome ny asa tsirairay avy sika ty angambanao mpampianatra anao zay angambanao dokotera anao zay angambanao nampamafalalana ary anao zany fa le anazy raha mino ahy ianao taoviny asako ianao tsy nanao de izy hoe efa nahita olona ozy a ampanoviko n'le asa saika ataonao fa ianao a vita zany ny asa na nyrahako anao eto ambonin'ny tany raha pitsaovaly maraina hony anao raha matoa tsy etontsony ho avy aka tena hoavy tena ho avy fona Jesosy mifona maraina ny andro miantso amin'ny vadiny maty raha matoa dada so averina misanga izy indrindra reo anarina ray mandriny aza misotro toka e vareko zany tsisy fomba fa mitomany eto mihitsy dada sineny hoe tsy mety miova mihitsy izy pastera ho avy am'izay ny ianao ho avy samy mieritreritra fa izay manao ny tsara kosa ondry anakoroa ihany ny ao indrindra fa telo amby roapolo izay mananatra olona no hazo fitimandrakiizay zay ihany ny asa rehetrarehetrarehetra ho antsika fizefa ny asa mananatra foana aza mijanona mihitsiny na ino izy na tsy ino na anaiky izy na tsy anaiky zany n'olona tian'Andriamanitra mananatra foana vokany mahazo fitibe rahatra zay afa ne zany fitibe men'Andriamanitra anao zany voavela daholo ny elikao ianao vovonjy ary ny faharoa andiny fa 7 izay manome ny malahelo oza tsy hanan-java-mahory tanao zany tsika ny teny hoe Jehova mpiandry a tsy hanan-java-mahory a tanao zay fa raha mijery ny orony ianao manome ho an'ny malahelo ony ianao manome ho an'ny mahantra ony a tsy misy zavatra mahory ianao mafy ane mivolazaiko anao hoe zany isan'ny tomany amin'io mihitsy satria misy fotoana tena mandany vola be mihitsy le olona tonga ao aminao a ndraindray afa tena katoko ny varavarana tezitra misy hoe oka zay tsy manam-bola tsony afa oka zay be de araalina tena be de misy ady nahitan'io a ay tena asan'Andriamanitra mihitsy a manome ny mahantra mijery ny malahelo ny mpitondra tena ny kamboty voalaza ny Isaia mpaminany zay manome an'ireny ozy a raha miantso izy meno azy Jehova ary zany ny fivavahana tsara indrindra ho Jehova tsy manan-java-mahory mafy ho ahy io fa lazaiko anao bedy foana soa ihany nataon'i Jesosy hoe omeo foana ho ahy fa ho solokony ianao mafy amiko ny maka mandohan'izany fa lazaiko anao tamin'ny vadiko mbola teo tena totondro ny hafarany tsy
tantiny mihitsy zany hoe mamebe vola anymanitra zany zany zavatra tsy tantiny mihitsy zany ary tsy tiany zany mariny anazy za koa raha mba mitomany fa ho Jesosy hoe omeo a izy fahasolokony ianao ne pitso ihany zany ranomany ne rivany manome an'iny ne pitso ihany misy olona tonga hoe tia misy vola 10 millions de francs meko anao dada fa sady mitomany indray no misaotra an'Andriamanitra hoe misaotra Jesosy fa nisoloanao ny ana dia zany fona io ny tena hoe mamafy amin'ny ranomaso fa mijinja amin'ny mpifaliana ny amarana anazy ry havana Luka 7 Luka 7 indiny favalo koa mamoaza vo metrika ny fibebahana ary aza manao anakapo hoe manany Abrahama ho renay izahay fa lazaiko aminareo marina fa Andriamanitra mahay manangana zanaka ho any Abrahama avy amin'reto vato ireto fa tsy mahavonjy ianao mihitsy ny hoe za manana ny Abrahama za manana vava za mivavaka tsy mahavonjy ianao zany fa rehefa tsy mety ianao manao ny asany vato lampy io atsangan'Andriamanitra ho zanaka ny olona mafy fo atsangan'Andriamanitra ho zanaka ary ny mampatahotra indrindra ny teny manaraka hoe indreo fa mipetraka amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky zay izy rehefa miteny an'izay izy efa napetraka amin'ny fototry ny hazo ny famaky ko ny hazo rehetra izay tsy mamovo tsara ho kapaiko ary tsy vitany kapaiko any amin'ny afo be fa tsisy famindram-potsony io ninina tonga dadaolo ny vahoaka rehetra satria voadonan'izay teny zay dia ho amin'izay ny olona vahoaka tonga amin'izay ny vahoaka satria voadona voakasika nanontany any Jaona hoe inona ary nataonay ary namaly izy ka nanao taminy hoe zay manana akanjo roa dia ka me ho an'ny tsy manana tanao zay zay tsy ilainao rehetrarehetra za fa efa tsy ombenao na fa tsy mety aminao omeo ho an'ny tsy manana ary zay manakanina kosa dia ka anao toy izany koa tonga koa ny mpamory rehetra satria tena mpangalatra mpamory rehetra nanao taminy hoe mpampianatra inona no ataonay ary izy taminy aza mampandoa mihoatra no zay tendrena halainareo tanao zany samy atsiaro tena amin'izany dolo tsika rehetrarehetra tonga ny miaramila nanontany azy inona ny mba ataonay dia izy taminy hoe aza mitotoy foana amin'olona ary aza miampangalaingy etsetretsetretsetra ny olona manendrikendrika sy miampangalainga voadona amin'izany dododoly fa ho avy Andriamanitra andringana ny olona rehetra ny marary indrindra bokin'ny apokalipsa 12 zay ny farany
Apokalipsy toko 2:20. Indiny faraky ambe folo. Tena ozina izay manao ny tsy marina, oka mbola nanao ny tsy marina ihany. Ohatra manao hoe mpisotro toka, dia le roa dana foana misotro, dana foana misotro, dana foana misotro, dana foana misotro. Mpandainga, mpangalatra, mandana foana, mandana, mpangary paosy, mandana foana, mandana foana. Ataovy daholo izay tianareo atao rehetra. Ninona sary tenenina rehetra izay manao ny tsy marina, oka mbola hanao ny tsy marina ihany. Izay maloto, oka mbola maloto ihany. Jesosy zany tena laza hoe tsy jerin'iza ntsony dana manao izay tianareo rehetra. Ataovy izay mahadevolana anao. Maloto anao, ataovy ihany miamaloto foana. Aza bebaka zany. Izay tsy marina, oka mbola manao ny tsy marina ihany. Ohatra amina ataovy foana ataovy mampirisika anao mihitsy ny fanahy masina. Ataovy any tsy masina, oka tsy masina ihany. Ary ny masina, oka mbola ho masina, miamasina. Zay ny tenin'ny Tompo. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra reriany, tsangantsika rehetra. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra reriany, aleluia. Masina Jehovah tompony maro, entika tany rehetra. Vavaka sika. Volaza ny teninao Jesosy. Tena tsy fidina nano miteny, mifona aminao aho. Mba mpanota tahaka ny olombelona rehetra, mba havozy ny fanahy anatiko. Mba eo naminao isan'andro ny faniriko, hitaizana an'izao vahoaka marobe zao. Ary izao menao tsiny raha ohatra ka be loatra ny tato-poko. Fa olombelona mba mangovotra tahaka ny olombelona rehetra. Ary hitanao ny ranomasoko ifona ho an'ny zanako rehetra manerana nyty tany hita ambonin'ity tany ty. Dia mba mangataka famelana aminao famindram-po ho an'izay mbola te hiasa Jesosy, ame famindram-po izy. Ho an'izay manaiky hiova, ame famindram-po izy. Toroy lalana vaovao izy mba ho tsapany, fa misy Andriamanitra mitarika tokoa ny fiangonanao. Anao ny tera, anao ny aza, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Hira fa 3:7 amarana antsika ny fotoana 473 753. Tiako no miaraka aminao Jesosy, tiako amin'izay ny miaraka aminao naiza hitondranao nanao inona. Miaraka aminao Jesosy, tsy manan'olo-ka afa-tsony fa ianao ny fenako na radianao zay faniriko, hifikitra aminao ary ny farany miaraka aminao Jesosy. Hitory teny soa amin'izay any amin'ny havako rehetrarehetra any, anaradianao ary anoy ny asanao ny 2 sy 2. Kumiaraka mina Jesu naiza hitondra kuno miaraka mina Jesu
miaraka aminao tsy manan'olon-kafatsony manan'olon-kafa fa ianao anaradianao anaradianao zay no faneriako ifikitra aminao kono miaraka aminao Jesu na zanay zay itondrana hoahy kono miaraka aminao Jesu ianao no miaraka aminao ori Jesu iteroteny so amin'ny avako teriteniso amin'i reo anaradianao zay no faneriako anony asanao anoiny asanao Jesu kono miaraka aminao Jesu na hoahy kono miaraka aminao Jesu ianao no vavakisika vita tomboka sy androany ndray Jesosy ny taona 1920 iaraka aminao vita tomboka sy androany zany fikiry zay tazony zay anaro zay teneno zay na faizanao ara-tsy maninona marika ny fitiavanao anay zany ary misotranao zay natafotoana tahaka izany aza mahay mamindra amin'ny sisa soa lavo hitandremako ny teninao Jesosy sotra Jesosy rainay izy any an-danitra ho masinany any anaranao ko tonga ny fanjakanao atao anay sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra meo anay noho ny anina sahazo anay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra amin'ny fakam-panahy manafany amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay amen ray sontsodranro ho Jehovah tompo aminao za Jehovah no miteny aminao tandremo ny teniko tandremo ny didiko dia ho tahiny ianao raha miditra ho tahiny ianao raha mivoaka sotra Jesosy anao ny tera anao ny aza anao ny voninahitra mandrakizay amen voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany aleluia masina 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 Jehovah tompony maro penika ny voninahitra tany rehetra amen eo tanteraka tokoa ny zany minarana ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen sotra tompo dia miaraba antsika rehetra zay zay tia bakely rehetra zay tanana kosa kopatanana antsika rehetrarehetra fa faly dia mba hitombo fifalindra fandiriko dia mba hianoy foana zay tenin'i Jehovah aminao sotra tompo petraka amin'izay eny ary dia manasa antsika rehetra hiakatra ny ambony daholo zany dia manao velomanareo mahasamy manao fety sambatra miaraka amin'i Jesosy tahiny Jesosy daholo ianareo
eny ary avana manalao amin'ny tompo bona ne daholy isa roa telo bona miaraka mitsikitsikina dia zany ary hitako fasadaika atrynareo fa aloha sina fitsanganana kely dia hofahofa-tanana kely isa roa telo bona ne sotra tompoko dia tsy hita zay ho lazaina ao anatin'izany rehetrarehetra zany a fa efa nanomana be moa hoe zao fa tsy hitandray zay ho lazaina rehefa tonga eto mandinika an'izany rehetrarehetra zany satria tsisy marina na dia raiza fa rehefa zao anomeny tsara ho an'i Jesosy foana tsika anome voninahitrin'Andriamanitra foana tsika satria zao olombelona noforoniko aho zao izy Jesosy no anambara ny fiderana dia ndao tsika anome zay tena vitatsika ho an'i Jesosy sao dia mba zay koa mba hamindrano fo atsika rehefa ohatra hoe mba tsy dia any loatra tsika amin'le aty amin'le mameamanitra fa na zany aza mba miezaka aty amin'le fideranan'Andriamanitra kosa tsika mba sady mira mafy no mamandihy amin'le tena mba azo atao tsara mihitsy zay sa tsy zay ka izao zany le tena Andriamanitra azy tsika teo mbola vonona velo nareo sa tsy vonona zay aloha eto foana vonona sa tsy vonona vonona sa tsy vonona fa fakeo aloha sao dia efa misy zavatra le maso dia ato anatin'ny tiry ty zany tsika anavaon'ny fanolora-tena aloha voalohany indrindra satria vavao ny taona vavao dia tonga dia teny amin'ny Jesosy tsika hoe zay eto foana rangaha zay eto foana zay anaraka anao foana zay Jesosy dia rehefa vita zay iry zay dia ampitsika zomba tsy akijanona aloha analana an'le toromaso kely teo dia andalehatsika amin'izay tsika taitra tsara rehefa aveo afaka manome an'izay tena anetinatytsika tsirairay avy amy amin'ny fideranan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny feo amin'ny alalan'ny dia ao anatin'izany rehetrarehetra zany ihany koa tsika ny tokantrano rehetrarehetra any afaka miaraka amin'ny terin'Andriamanitra miaraka amina eto ao anatin'ny fotoana rehetrarehetra anome voninahitrin'Andriamanitra tsika ao anatin'izany rehetrarehetra izany zay eto foana raha mety dia ndao mba hitsangantsika tsy eva zay ve le nirasantsika teo mahafinaritra be mahita anareo mitsikitsika toy izantsika mandramaraina sorata Maria
Alors sika ira mihetsikehtsika anankiray aloha mandrapavony teknisia